Talily soa sinora Masindahy Joany. Toko voaloha. Nisy laha tamboaloha'e ty tsara. Nifonoka an'Andrianagnahare ty tsara. Andrianagnahare o tsara ao. Nifonoka an'Andrianagnahare laha tamboaloha'e ty tsara. Ie ty nampisiagne ze kila raha, naho tsy ie tsy ho nisy ze raha misy. Tama ao o aigneo, zava hoe ty olombelogne o aigneo. Nibelagn'agn'iegneo ano zava ao, fa tsy nahazitsa aze o iegneo. Nisy ndaty nirahin'Andrianagnahare, i Joany ty agnara'e. Ty niavia'e ho vavaolombelogno, ho vavaolombelo zava ao, soa te ie ty hampiantoke ze kila ndaty. Tsy zava nire, fa vavaolombelo ty zava avao. I tsara ro zava vata'e niavy ambone tane toy, hagnilo kila ndaty. Niavy ambone tane toy re, fa ie ty nampisiagne ze kilakila raha, fie tsy nisy ndaty naharendreka azy. Niavy aman-drolongo eo re, fie tsy nihaogne iareo. Fa ze nagnaogna azy, niantoke ty tahina, ro nomea'e hery ho anak'Andrianagnahare. Atsinarene ty lio re, tsy naterano nofotsy, tsy satan'olombelo, fa nasaman'Andrianagnahare. Le nanjary olombelo ty tsara, niharo fiambesatsa aman-tikagna. Le nirendre ay ty asy elaha tamandrae, asigny fagneva ty bakotokagna, feno hasoa miampy hamaregnagna. Nitsangako vavaolombelo e ty Joany, naho le nanao kuidava amizao nanao tihoeke. Ie nio toe nataliliko te misy ndaty ho avy afarako ao, fie ndra mandoso sahy io, fa toe nisy laha tamboaloha ere. Boaka amy ty fitepatepa ty hasoa rofo ety nahazoantikagny iaby ty fitahian'Andrianagnahare miampy fitahiagna. I Mosesy ety nampindesegne ty lily, fa Jesoa Kristy avao ty avia ty hasoa naho ty hamaregnagna. Mbe lia'e naho ho nisy nahatrean'Andrianagnahare anio, fe ty anaky bakotokagna, toe Andrianagnahare, mifonoke ty Ray ro nampahafantatsa azy antikagna. Filazay Joany ty vata. Izao ty nirehe Joany naho nagniraky mpisorogne naho levita ty benonjode te Jerosalema agne hagnontany aze te. Ie eo. Nirehaky mazava ty Joany fa tsy nisovobolagna. Tsy Kristy raho. Hoa re. Le mbe nagnontany avao iareo. Avaho ia iheo? I Elia vao? Tsy raho. Hoa re. Ay mpitoky lisagney vao? Hoe iareo. Ehe. Hoa re. Le ty hoe amizay ty natoy iareo. Avaho ia avao iheo? Hahaia ay mitalily amy ty nagnirakanay? Manao azy ho ia iheo? Le ty hoe amizay ty natoy Joany. Zaho anio safany Isaia mpitoky te misy feo mikoiky te ndioliobe agny manao ty hoeky amboaro areo lalambantagny ty Andriatompo. Afarisiana ty lao iraky reo, naho le ty hoe ty natoy iareo. Avaho manao akory ty he tsy Kristy, tsy Elia, naho tsy mpitoky ro mampandro ndaty io. Zaho anio Hoe ty Joany. mampandro andrano, fa agny ze ndaty raiky ama'areo io, tsy andriandria'areo fo zay. Avy afarako andre, fie ndra ty ho mpagnaha ty hana'e, mbe tsy magneva. Te Betania ao, andafy ty saka Jordany nanoe Joany ty fampandroagna ty niboaha ty hoe zao aby. Fampiboaha Joany Jesoa amy ty Jody. Ie niloak'andro amizao ama aheo i Joany te Jesoa ro inge namonjy azy, naho le ty hoe ty natao. Intoy anak'agnondrin'Andrianagnahare magnahafake tahiny naho mahafaky hakeo ty ndaty toy aby. Ie nio toe nataliliko te misy ndaty ho avy afarako ao, fa ie ndra mandoso sahy io, fa toe nisy laha tamboaloha ere. Atse nahafantatsa azy ho aho, fa ty hampiboahagna azy amy ty ndaty Israely eto nanoako fampandroagna andrano. Le ty hoe amizay ty natalily Joany ho fagnombaragna azy. Nitreako ty fagnahin'Andrianagnahare, nihoe voromahilala, nizotso hiriky an-dagnitsy ao, nitsorotsoro ambone eo. Ho aho tsy toe nahafantatsa azy, fa ie nagniraka ahy hampandro ndaty andrano io nanao ty hoeke hoe, ze trea'o izotsoa ty fagnahin'Andrianagnahare naho hitsorotsoroa ambone eo ro mampandro amy ty fagnahy masigny. Anaharendriky are raho naho le mitalily fa ie ro anak'Andrianagnahary. Ty mpiana Jesoa efa-dahy voaloha. Ie nihamaray igne ka, mbe tamy tane nisy aze eo avao ty Joany naho ty roe lahy amy ty mpiana. Nandriogne eo ka ty Jesoa naho le nahatalaky aze ty Joany. Inge, Hoa re. I anak'agnondrin'Andrianagnahare. Nahare aze nivolagny hoe izao ty mpiana'e roe lahy retoy naho le nagnoriky Jesoa. Nitoliky ty Jesoa, aheo e naho ireo roe lahy te hintoy magnoriky aze. Ino gny paia'areo? Hoa re. O Rabi, Mpagnanatsy ty dika. Aia ty misy azo? Andao nareo. Hoa re. Fa ho treareo. Le nandeha iareo naho le nahatrea ty misy azy. Le niharo fiambesatsa ama'e tamizay andro zay. Va'e tamy 4 folakandro. I Andire rahalahy Simona Petera ty raiky amy roe lahy nahare ty rehe Joany naho nagnoriky Jesoa reo. Le Simona rahalahy amizao any ty nivotraha talily voaloha. Nitrea ay. Hoa re. Inorizan'Andrianagnahare. Kristy ty dika. Nitarihe mbamy Jesoa mbeo amizao re. Narendre Jesoa re. Ihe. Hoa re. O Simona ni Joany io. I Kefasy. Petera revato ty dika. Ty ho agnarao. I Filipo naho i Nataniela. Ie nihamara igne ka niavotsy ty Jesoa homba Galilia eo. Nitendreka azy amizao ty Filipo naho le ty hoe ty natao ama. Andao oriho raho. Ao Filipo te Betsaida ka niharo tanàgna amindry Andrea amindry Petera. Namonjy Natanaela amizao ty Filipo hitalily ama. Nitrea ay. Hoa re. Indaty voasoratsy am-poty boky andily Mosesy ao naho toe sinora ty mpitoky ka ay. Le Jesoa ana i Josefa ante Nazareta. Le ty hoe amizay ty nirehe Natanaela. Mba hiboahan-draha soa avao koa te Nazareta ao vao? Andao rehe re. Hoe ty Filipo. Hagnente aze. Aheo Jesoa ty Natanaela te nimbama'e mbeo. Intoy. Hoa re. Ty Israelita vata tsy misy hakalitaky ty ampiay ao. Akory aharofoanao ahy io? Hoe ty Natanaela. Taolo ty nitokava Filipo azo anio. Hoe ty Jesoa. Nitreako rehe tampoty aviavy eo i. Rabi. Hoe ty Natanaela. Anak'Andrianagnahare vata rehe. Ihe ty mpanjaka Israely. Iry nehako rehe te nitreako ambany aviavy eo vao. Hoe ty Jesoa. Iantofa o. Se ia zay ty raha ho treo. Tovata anio, taliliako nareo fa ho talakareo misokako lagnitseo. Vao hionjona hiketrake ambony ty rindrombelogneo eo ty anjelin'Andrianagnahary. Toko faharoe. Enga valy te kanao. Ie tamy ty fahatelo andro ama nisy enga valy te kanay Galilia agny naho le niavy agny ty reny Jesoa. Nahazo fagnombaraka ty Jesoa naho mpiana'e rey. Aie manao hoe igne ama ndra nikintsigne ty divay tao. Lany divay any iareo. Hoe rene Jesoa ay nitsiko ama. Aino ty teao hataoko amizao roakembao. Hoe ty Jesoa. Mbe tsy fotoan'androko anizao. Le nalakantolaky mpanjotso divay rey ty rene. Le orihy areo avao ze tsara ehe. Hoa re. Anisy sajoa vato enegny fisian-drano fiefera ty Jode are ty teo. Sambe mahalany rano va'e ty 100 linta tsy sajoa reo. Feno areo rano. Hoe ty Jesoa. Ty sajoa retiagna. Naho le fineno impanjotso rey natao mitepatepa. Tovizo henaneo. Hoa re. Ento amy ty mpandahatsy ty fihinam-be toy ao amizay. Le nitaogne iareo. Naho fa nagnandragny rano nanjary divay amizao ty mpandahatsy toy, ieny io tsy nahafantatsy ty nihirifa divay i, fa ty mpanovy rano ro nahafantatsy azy. Le nitsiko amy mpagnenga avao. Ty lilondaty io anio? Hoa re. Azotso aolo ze divay soa. Ie fa baribary iaby ndaty, vao hazotso amizay ze tsy loho soa loatsy. Fa ty azo, tolo indray zao vao hoaka o ty soa divay i. Zay ty famantaragny voalohany natao Jesoa. E Kanay Galilia agny ty nampiboaha azy. Naboa amizay ty asy naho le nagnakimpo ama impiana'e rey. Naho fa nivita zay, le noly nivarigna a Kaferinaomy agny re. Nindry aman-drene aman-droahalahy naho impiana'e rey. Fie tsy nifire andro ao iareo. Fandroagny ty mpivarotsy agn'anjombaben'Andrianagnahary ao. Naho fa narine ty Pasiky ty Jody, nanonga niheo e Jerosalema agny ty Jesoa. Zoe ty ankiririsa i anjombaben'Andrianagnahary eo te le miarimoegny mpivarots'agnombe, agnondry, voromahilala, naho nisy mpanakalo vola ka, samby mitobetobe eo aby. Nalà amy ty hoe zao ty taly nata'e fifilotsy. Nendakendaha i mpivarotse rey, nampiakare i miharo ty agnombe naho ty agnondry, natsiongatsionga i latabatse naho le nitoritsakeo i volem-panakalo vola rey. Nihova embeo ka i mpivarotse voromahilala rey, nendaha. Le asintaho tsy ho eo aby reo. Hoare. Ko atao'areo tragno filambara ty anjomban-draiko toy. Le nitiahy mpiana'e rey anirey te misy soratse masigne manao ty hoeke: Hiankina ty fiaiko ty fiampateko ty anjomba ao. Ino ty famantaragna atoro'o anay hagnamaregna te ihe ty lily anoa'o hoe itoy io? Hoe ze Jode teo. Ahomaho. Hoe ty Jesoa. Ty anjomba ben'Andrianagnahary toy fa hatroako agnaty 3 andro. 40 taogna enegn'amby. Hoe iareo. Ty namboaragna ty anjomba ben'Andrianagnahary toy. Naho le inao rehe hahatroatsa azy agnaty 3 andro. Mone ty fagnova ata anjomba ben'Andrianagnahary eo. Anaho fa nivagnombelogne re, le nitiahy mpiana'e rey te raha fa tsy nara'e ty hoe zao, naho le niantoke ty soratse masigne naho ty saontsy Jesoa iareo. Maro ty ndaty nagnakimpo amy ty tahine Jesoa tamiembe te Jerosalema ao tagnate fety Pasikey, fa nahatrea ty famantaragne maro natao. Fie le tsy natoky loatse iareo ty Jesoa, fa hay e ty ampiay ondaty ao. Ieny io toe tsy mila ho taliliegne fa toe le apota'e tsikiraike ty antro ondaty. Toko fahatelo. Tsiko Nikodema naho i Jesoa. Anisy are ndaty atao Nikodema zay, ndaty farisiana io, naho raiky amy ty benonjody. Ie nihalegna amizao, namonjy Jesoa re. O Rabi. Hoa re. Fanta'ay niheo te mpagnanatse boaka amin'Andrianagnahary. Naho ndaty avao tsy mba n'Andrianagnahary, tsy ho nahavita famantaragna atao o. Le ty hoe ty natoy Jesoa azy. Tovata anio, taliliako rehe, fa naho tsy ateraky ndraiky ty ndaty, tsy hatreto fanjakan'Andrianagnahary. Atao ty ndaty fa be akory. Hoe ty Nikodema. Ty hateraky ndraiky. Be hery antrondreny ao ka vao re, hiterahagna azy ndraiky. Tovata anio. Hoe ty Jesoa. Ataliliko azo, fa naho tsy ateraka amy ty rano naho ty fagnahin'Andrianagnahary ty ndaty, tsy mahazo militsy amy ty fanjakan'Andrianagnahary. Nofotse anio miteraky nofotse, fagnahy miteraky fagnahy. Akolatsy are rehe, naho itsarako te tsy mahay tsy hateraky ndraiky nareo. O tioko eo zao, mitioko ama ze tea, le reo ty feo. Fie tsy fantao ty nihirifa naho ty homba. Amanao hoe zay ka, ze atera ty fagnahy. Akory ty himete zao? Hoe ty Nikodema. Mpagnanatse Israeleto re. Hoe ty Jesoa. Naho le tsy hahafantatsy ty holia izao. Tovata anio, taliliako re, fizahay mirehaky ze fanta'ay naho magnombara ze nitrea'ay, fie tsy niantofa'areo ty reha'ay. Akatao ty rehako miomba ty raha an-tane toy ro tsy iantofa'areo? Mentsaky raho naho magnombara ty raha an-dagnitsy agny hiantofa'areo. Tsy misy ndaty nimban-dagnitsy eo naho tsy ze nizotso hirik'agny avao, le ty rin'olombelogny zay. Hoe zay ka, manahaky ty nagnonjone Mosesy sary meregny saba tandiolio be agny ey, ty hagnonjonagny ty rin'olombelogny ka. Soa te hahazoa ze magnakimpo ama'e havelogny tsy tampetampetsy. Lako ty hakokoan'Andrianagnahary ze kila ndaty, naho le nafoe ho azy ty ana'e bakotokagna. Soa te tsy ho reraky ze magnakimpo ama'e fa hahazo havelogny tsy tampetampetsy. Fa ty nagnariahan'Andrianagnahary ty ana'e ambone tane toy anio, tsy hanasa ondaty fa hagnaha azy. Aze magnakimpo ama are tsy ho zakainy. Fa zay tsy magnakimpo ama ro fa zinaka. Ty foto'e, iareo tsy magnakimpo ama ty anaky bako tokan'Andrianagnahary eo. Fa toy izao ty lia ty zakan'Andrianagnahary. Niavy an-tany atoy ty zava, fe ie ndra ty igny ro jinobo ty olombelogno, fa tsy ty zava, fa raha ty asa iareo. Zay raha ty raha atao aza, toy malaigny zava, naho le tsy mihariny zava, tsy mony hiboake iharatia ey. Fa ze manao ty marigny ro mihariny zava halangesa te lahy tamin'Andrianagnahary ty asa. Ambara Joany mpampandro indraiky ty Jesoa. I eo amizao ka, le nagnavelo ty Jesoa naho mpiana'e rey ho amparimpary Jodea ey. Nitobe ao iareo naho le nampandro-ndaty re. Nampandroka ty Joany te nona ao, marine Salima, fa nibey rano ty ao. Sambe nivovotsy amizao ndaty maro i naho le nampandroagna. Fa mbe tsy nigadraigny ty Joany. Aie re manao hoe igny ama nifandietse ty mpianay Joany ila'e naho zay Jode raike zay miomba ty fisasam-piliovagna. Le nitalilia iareo ty hoe zao ty Joany. O rabi, Hoe iareo. agna ny ndaty tama o tandafy Jordany i. Inambara o ndaty maro i. Ndra mampandroka, naho le mihofiky mbama mbeo iaby to ndaty toy. Tsy misy ndaty Hoe ty Joany. heva ty raha tsy nomen'Andrianagnahary azy. Nareo zao ty vavolombelo i rehako nanao ty hoekey. Tsy Kristy norizin'Andrianagnahary no aho, fa iraky hiaolo azy avao. Zay nagnenga ro tompom-baly. Fa ty ragne'e miheo agnila eo avao, mitsanogno ty feo'e, naho le ehake naharey ty feo ty tompom-baly. Aleheniky zao ty aho toy, haha tsy mahay avao. Ale loniky hinday mionjo ndre, fa izaho hinday miketraky. Ze boaka ambony ambony. Le zao ka ty nisaontsy Jesoa. Ze boaka ambony, ambony ze kila ndaty. Ze boaka an-tany toy, te tany. Naho le ty raha an-tany toy avao ty rehafe. Ze boaka an-dagnitsy agny, ambony ze kila raha. Naho le mitalily ty raha nirey naho nitrea agny, fie ndra tsy misy miantoke ty tsara. Ze miantoke ty talily magnatote to ty Andrianagnahary. Egna anio, ze nirahin'Andrianagnahary minday ty tsaran'Andrianagnahary, fa tsy mitatampake ty Andrianagnahary ty magnome azy fagnahy masigny. Koko anake ty rae, naho le nome azy aby ze kila raha. Ara ze magnakimpo amy ty anaky, ho velogno tsy tampetampetsy. Fa ze tsy magnakimpo ama, tsy hahatrea havelogno, fa hitoera ty havigneran'Andrianagnahary. Toko fahefatsy. Ty Samaria ao ty Jesoa. Naho niony Jesoa te rey farisianareo te nihamaro ty mpiana'e naho te nao mampandro mandako i Joany re, mone zao tsy eo mampandro fa ty mpiana. Le nisintaha ty a Jodea ey, naho le niheregna Galilia agny re. Ale niranga Samaria eo ani re. Ie manao igny re, le niavy a Sikara ao. Tanàgne Samaria ey, tsy le lavitsy tany nome Jakoba Josefa anadahy ey. Eo ty misy ty kadahy Jakoba. Nivozaky fagnavelo ey re, naho le niambesatse moramora agn'olo i kadaha eo avao. Antoandro tsingilingiliagne mandeha talinjogne ty ami'io. Avy amizao ty ampela ante Samaria hantsaka rano. Omeo rano raho ene, Hoe ty Jesoa. hinomeko. Mbe tsy teo i mpiana'e rey ty ami'io fa mbe nivily mahakama an-tanàgne. O akory vao? Hoe i ampelay. Te ihe Jode ro ndra mangataky rano amy ty zaho ampela ante Samaria eo? Toe nirihia ty Jode anio te Samaria. Le ty hoe ty natoy Jesoa azy. Naho nifanta ty falalan'Andrianagnahary, naho te ia o mangataky rano hinomagna ama'o, le ihy roho nangataka ama naho leho nimea rano velogna. Inao aba. Hoe i ampelay. Ihe zao ndra fitariha tsy anagnao. Ty kadaha toanka laleke. Aia ty hangala'o zeo rano velogno safane o zao o? Le handako i Jakoba razantika nagnomey anay ty kadaha toagne viheo. Fa nikama eto, ndra ie, ndra ty ana'e, Ndra ty vara? Ndra ia ia? Hoe ty Jesoa. Mihinagna ty rano tiagna, le lava harandrano avao. Fa ze hinagna ze rano homeko ao zay, ro lelia tsy harandrano zafe zanaka. Fa hinjare loharanon-kavelogno mijoajoake tsy tampetampetse ampiay ao ze rano homeko zay. Anao manay zao are Ragnandria. Hoe i ampelay. Omeo ama zeo rano zao raho, soa te leliako tsy harandrano, tsy hiherenkeregnako hantsaka eto ka. Akia he are. Hoe ty Jesoa. Tokavo agny ty vali'o, vao miheregna mbeto re. Tsy manambaly raho Ragnandria. Hoe i ampelay. To ty azo. Hoe ty Jesoa. Naho manao tsy manambaly re. Fa iheo, fa indimy nanambaly. Andraty ndaty miharo tragno ama'o amizao ka tsy valy. A! Hoe i ampelay. Mpitoky vata erehy Ragnandria. Ainao are. Iroaza ay zao, nagnasigna an'Andriagnanahary amy ty vohitse roy ey. Fie inao ho nareo e Jerosalema agny avao ty agnasinagna azy. Miantofo ahy rehene. Hoe ty Jesoa. Fa avy zao ty andro, naho le tsy ama ty vohitse roy ey, naho tsy Jerosalema agny ty hagnasina areo ty rae. Inareo anio magnasigna azy avao tsy maharendreke. Fa izahay ro mahafantatse ty hasigne ay. Ty foto'e, o Jodeo ty iboaha ty fagnahan'Andrianagnahary. Ho avy ze andro raiky zay, ndra fa avy ay hinane zao. Naho ze mpagnasigne vata ty rae, hagnasigna azy am-po naho ankamarenagna. Izay ty fagnasinagna tea ty rae. Fagnahy anio ty Andrianagnahary, ara ze hagnasigna azy, le tsy mahay tsy hagnasigna azy am-po naho ankamarenagna. Fantako. Hoe i ampelay. Fa ho avy zeo norizan'Andriagnanahary atao Kristy zao, hagnombara amintika ty lia ze kila raha. I raha mirehaka ama'o zao. Hoe ty Jesoa. Nibalika amizao i mpiana'e rey, naho le nilatsa fa nanjo Jesoa mirehaka amy ty ampela. Fe ie vaho tsy misy amy iareo nahavany nagnontane te, akory no hoy toy io. Ino gny saontsia'o ama'eo? Nengay ampela eo amizao any siny ey, naho le nilangolango re mban-tanàgna eo hitalily ty ndaty ao. Andao nareo. Hoare. Hagnente zao ndaty aty agny zao, fa vinora e amako iaby ze kila raha nataoko. Va e io zao norizan'Andriagnanahary zao. Nivoraka amizao ty ndaty tanàgna ey handrendreka azy. Nanjotso mahakama amizao i mpiana'e rey. Ao mpagnanatsy. Hoe iareo. Mikama. Hanagny tsy fanta'areo ty haneko. Hoe ty Jesoa. Le nifagnontany amy ty hoe zao i mpiana'e rey. Va ndra nanisea ndaty mahakama re. Ty manao ty zoto ty nagniraka ahy, naho mamita ty asa nampanoe ahy anio ty haneko. Hoe ty Jesoa. O tsy zao vao ty reha'areo te mbe efa-bola ty sisa vao ho avy ty fanataham-bary. F'izao rehe, talakeso'areo soa ty mbatondeo. Enteo fa matoe miregorego ty vary mandigny ho tatahagna. Ze manataky le fa mahazo karama, naho mamory vokatse ho ety havelogny tsy tampetampetsy. Ara le sambe fale ty manataky naho ty nagniligny. Avy amy fagnoharagna manao ty hoe kay toy, hafa ty mamitse doria, hafa ty manataka azy. Nagniraka anareo anoaho hanataky ty tsy nivozaha'areo, hafa ty nifandemoka ama'e, naho le inareo zao ty mandray ty voka. Toe le nimaro aza te Samaria tamy tanàgna ey ey, nagnakimpo ama efa nahare ty rehe ampelay nanao ty hoe kay. Vinora e amako iaby ze kila raha nataoko. Anaho fa niavy ama'e te Samaria retoagna, le nihalaly ama hiambahiny amiareo ey. Le nitobe eo haroe agny amizao ty Jesoa. Le mbe nihamaro avao ka ty ndaty nagnakimpo ama nahare ty tsara. Le ty hoe amizao ty nirehe iereo amy ampelay. Tsy ty talily o henane zay ty ente ay hiantofa ay. Fa le vata'ay ty naharey azy, naho le fanta'ay zao fa ie vata'e ty mpagnaha ty tane toy. Ana ty mpiasam-panjakagne janga i Jesoa. Ie nitampitsy haroe agney, le nionjogne ty Jesoa homba Galilia eo. Ndra te le ie nisaontsy re, te tsy asiagna amy ty tane ty mpitoky. Ale nimaro amizao ty ndaty nandray aze soa naho fa niavy a Galilia agne re, fa nahatrea ty raha natao e Jerosalema agne tamy ty iareo namonjy fete Pasikey. Le niheo a Kana e Galilia agny amy ty hoe izao re, i tanàgne nagnova'e rano ho divay. Nisy amizao ty mpiasam-panjakagne narare anak Kaferinaomy agny. Naho fa nire'e te niavy ao ty Jesoa, le namonjy aze re hihalaly ama handrombake ty ana'e faheta. Le ty hoe ty natoy Jesoa azy. Toe ombianke antoky vinareo o, naho tsy mahatrea famantaragne naho raha mahalatsa? Ko manao izao, Ragnandria. Hoe mpiasam-panjakagney. Andao tsy ela tsy ho trate mahito avao i anakoy. Akia rehe molia. Hoe ty Jesoa. Fa velogny zay ana'o zay. Natokisa ndaty hoe izao i, naho le nandeha noly re. Naho fa noly re, le nisalaka i ndevo rey andalagny hitalily ama te fa jangagny i ana'ey. Le nagnontonea eto mbia ty nijangana, naho le nao male mirognandro. Le nifantandray amizao, fa tamy ze lera zay vata ty nitsaray Jesoa te velogny i ana'ey. Le nagnakimpo amin'Andrianagnahary amizao re, nanao hoe zay ka ty saveregna. Zay ty famantaragna faharoe nanoe Jesoa Galilia agny, tamy ty fihere i hirika Jodea agny. Toko 5. Marary te Beza tao janga i Jesoa. Tafara izay, niavy ty fete Paske ty Jody te Jerosalema agny, naho le nanongambeo ka ty Jesoa. Ie niavy a Jerosalema ao re, niziliky an-dalambe nagnondry eo. Anisy godobon-drano misy posoposon-tragno lime, atao ty Hebrio Bezata ty agnara'e zay ty eo. Nisy marare maro are, nidefodefoke ty tao, tao ty goa, ty kombimba naho ty kepeky, samby nandigne ty figodoba ao rano. Fa inao zao misy anjely mizotso ao kindraike migodoba azy. Aze mijogna ao voaloha amia migodoba ay, le jangagny ndray ino ty niarete. Anisy ndaty raike zay ty tao, 38 taogno narareagny. Le aheo Jesoa re te mandreo. Naho fa niony te fa tsy tetoy tany ty nararea, le nagnontenea. Te ho janga mbiheo. Hoa re. Oahoa ny Ragnandria. Hoa re. Tsy managnondaty habijogne naho fa migodoba ao rano. Ndra ty zaho magnaly hombeo, le ndra ndaty hafa avao ty tafajogna aoloko. Aia zao? Hoe ty Jesoa. Fohaza re. Ento fandria'o. Le akia mandena amizay. Le nindry amy igne ty hajanga ndaty. Niraodraoko amizao re, ginao i fandria'e naho le nente nandeha. Asabata andro masigny arete tamy io. Le rinara ze Jode teo re nata'e ty hoeky. Andro masigny ty androany. Faly ko minday fandria'o re. Indaty nahajangagna ahy nio. Hoa re. Nanao izao amako te ento fandria'o le mandehanao. Nibehebehe iareo amizao re, nagnontonea te ia zao ndaty nivolagna ama'e zao te Ento fandria'o le mandeha. Fa i tsy nirendre te ia amy te ia fa nimaro indaty te teo. Naho toe nisitse lavitse ka ty Jesoa. Ie tafara toy, nitendreky Jesoa anjomba ben'Andrianagnahary ao indaty. Jangagny henaneo. Hoa re. Fie asoany rehe tsy handika ty lily ka, tsy mony ho lako iteoy ty raha hahazo azo. Natalily ety be ty Jody amizao te Jesoa nahajangagna azy eo. Namototsy amizay ty be retoagna, le nikinia Jesoa fa nanao izay andro sabata. Le ty hoe avao ty natoy Jesoa iareo. Laha tamizay andrakenany anio, toe iasandraiko iaby ze andro, naho ie iasako ka ao. Nifagnindra iareo ko lahy ty natao izao naho le nimaneky lily hamono Jesoa iareo. Fa tsy vita te ia nagnota ty andro masigny avao re hoe iareo, fa ndrambe mivolagny ka te nao raha ty Andrianagnahary. Afieva te hira amin'Andrianagnahary zay. Ty asa ty anaky. Nanonjogny saontsy e amizao ty Jesoa, Naho le tihoe ty nitsara amy iareo. Tovata anio, taliliako nareo, fa tsy mahavita raha irery ty anaky. Fa ze trea atao ty rae anoe eo. Ara mila raha atao ty rae naho ty anaky. Akoko anaky ty rae naho le atoro azy iaby ze kila raha atao. Le mbe hanoro azy asa maro mandao kitoagna aza re hidaba'areo. Manahake ty ampivagnona ty rae ty nivilasy naho hameloma azy ty ameloma ty anaky ze tea'e homeagna azy ka. Tsy mizaka ondaty ty rae, fa ty anaky ty nimea'e lily hizaka. Soa te samby hiasy ty anaky ze kila ondaty. Manahake ty asia iareo ty rae. Ze tsy miasy ty anaky anio, tsy miasy ty rae nagniraka azy ka. Tovata anio taliliako nareo, fa ze mitsanogne zo tsarako zao, naho magnakimpo ama ty nagniraka ahy, hanan-kavelogny tsy tampetampetsy. Tsy sasagna reo, fa toe fa nisintaky ty faty namonjy havelo. Tovata anio, taliliako nareo, fa ho avy ze andro raiky zay. Afai aza henany zao. Hahonigna ty nivilasy ty feo ty anak'Andrianagnahary, aze mahonigna azy ho velogna. Ty rae aza ty toe tompo ty aigne, fienoe ka ty hahatompo ty aigne ty anaky. Ale nimea lily re hizaka kila ondaty fa iro ty rin'olombelogno. Ko ilatsahareo zao. Fa avy zao ty andro hahonigna ze andonaka agny ty feoe. Naho le hivagnombelogno iareo samby hiakatsy iaby. Ze nanao soa ho velogno, ze nanao raty ho sasagna. Tsy avy amako irery an'izao, fa ze raha nireko ty entiko mizaka, ale to ty zakako, fa tsy manao ty zotoko aho, fa ty zoto ty nagniraka ahy ataoko. Ty vavolombelogno magnamarigny Jesoa. Naho nizaho avao, Hoe ty Jesoa. ty vavolombelo ty vatako, tsy ho nitorehaky raho. Fie managny vavolombelogno hafa raho. Vavolombelogno azoko antoky te to iaby ze raha atalily miomba ahy. Ao zao ty Joany, toe nagniraha areo ndaty, no le nambara e ty to. Tsy te zaho mila talily ndaty anio, fie taliliko zao soa te tradrombaky nareo. Jiro narehe tsy hagnilo ty Joany, naho toe le fa nifaleareo fohefohe ty fazava. Mbe managne vavolombelogno mandako i Joany raho. Io asa nampamitaindraiko ahy io. Ale vitako soa are reo, naho le io ty vavolombelogno te irandraiko vata e raho. Le mbe vavolombeloko ka ty rae nagniraka ahy. Fie tsy reareo feragnanagna re, tsy treareo fagnova. Atsinae tsy andreareo fo ty saontsy fa tsy antofareo ze nirahe. Misafiry lalaky ty soratsy masigny nareo. Fa inao hoe nareo ao ty hanagnareo havelogno tsy tampetampetsy. Io anio ty vavolombeloko. Fie tsy mipaoka ahy nareo hahazoareo ze havelogna zay. Tsy ty zaho teo tsy ry ondaty any any, fie fantako nareo. Haiko te tsy mitoetsy ampeareo ao ty hakokoan'Andrianagnahary. Niavy raho amy ty maha irandraiko ahy, tsy paoha areo. Fa ie naho misy ndaty hafa minday vatagna avao, ho raisy areo soa. Hatao areo akory hao aza ty hiantoko ahy, naho inareo ro mila tsiriry ama areo samby nareo, fa tsy mipay ty tsiriry boaka amin'Andrianagnahary irery avao. Ako miloatignaky nareo, fa tsy mba izaho ro hagnaraty anareo aman-draiko. Mbe Mosesy bangoe areo ty hagnaraty anareo. Fie naho toe niantoky vata i Mosesy vao nareo, tsy ho niantoky ahy ka, fa toe nanoratsy ty miomba ahy re. Ara katao ty raha sinora'e tsy iantofa'areo, mentsaky ty tsarako iantofa'areo. Toko fahenina. Fampitomboagne mofo natao Jesoa. Tafara izay, nitsaka andafy iogne be i Galilia atao Tiberiade ey ty Jesoa. Leo ndaty tsy efa amizao ty nangovovoky ny fagnorika ama avao fa nahatre famantaragna natao amy ty marare. Le nitroatse mbambohitseo re, le niambesatsy miharo mpiana'e rey naho niavy ey. Fa marine ty fete pasike ty Jode ty amy io. Aie nitalake ty Jesoa, aheo naho ndaty maro ty mivovotsy mbama'e mbeo. Aia aho Filipo, Hoa re, ty viliantika hanigny hafahagna ty ndaty retoagna. Hitsoha hevetsy azy avao sary anoa izao, fa toe farofoana ty hatao. Toe ndra ty hanigny vily karama ondaty raiky valo volagny vao, Hoe ty Filipo, hahinogno iareo. Le ty hoe ty natao i Andre rahalahy Simona Petera, raiky amy mpiana'e rey. Etiagna ze ajaja minday mofo orza lime naho fiagne roe kedekede zay. Fie toe ho ampy agnino ty ndaty maro toagne zay. A ampitoboha areo ndaty reo. Hoe ty Jesoa. Nisy ahetse be ty teo, naho le samby nitobotoboky aby ze ndaty va'e 50 lahy zay. Niraesy Jesoa amy ty hoe zao i mofoy. Nonjone, nanoa'e saotse valikarembelogno, le nampizarazara'e hoe ze teo. Natao hoe zay kay fiagney. Le samby nampihinane ze ry. Naho fa samby nivontsigny ndaty rey, le ty hoe ty natao amy mpiana'e rey. Avorio areo ze sisa tsy ritse, tsy hianto avao. Le navory iareo amizao, le nahafeno iareo harogne 12 amby ty sisa tsy ritse amy mofo lime. Naho nahatrey famantaragna natao amy mofo lime iny ndaty rey, le nifanalily. Itoy vata aze mpitoky ho avy an-tany toy zao. Arofoana Jesoa fa te hitagna aze ho riza'e ho mpanjaka iareo, naho le nisintaky irery indraiky ambohitsagny re. Magnavelo ambone ogny ey ty Jesoa. Naho fa nihariva i androy, nizotso-mban-drano ey mpiana'e rey. Le nijon-dakambe raiky iareo hitsaka mba Kaferinaomy eo. Le fa niantetsalegna avao, fie le mbe tsy teo avao ty Jesoa. Niharon-draha amizao i ogney nagnonja mafe fa tinolo tio be. Nivey tavoky ho 5 kilometatry mahery iareo vaho nahatalaky Jesoa magnavelo ambone ogney, miharene lakagne ieriky. Natahotsy amizao iareo. Izaho antoy, Hoe ty Jesoa. ko matahotsy nareo. Ie le ho nampijogna aze iareo, ndra fa nitoly amy tane homba iareo i lakagney. Tama ty anjomban'Andrianagnahary Kafarnaomy ao. Ie niloakandro ama, nitiahy ndaty maro tagnolo iogne io te lakambe raiky avao ty teo, naho toe le mpianatse rey irery avao ty niondragnama fa tsy tama ty Jesoa. Fi eo amizao, nisy lakagnila nihirika Tiberiade, nitoly marine tany nihinana iareo mofo nanoay Andriatompo saotse valikarembelogney. Naho naheo iareo te tsy tao, ndray Jesoa, ndray mpiana'e rey, le nijogna amo lakagnireo iareo hipay Jesoa Kaferinaomy ey. Zoe iareo agnolon-drano raiky ey amizao re, naho le nagnontonea. Niavy eto mbia viheo mpagnanatse. Ndra ty hoe ty natoy Jesoa iareo. Tovata anio taliliako nareo, fa ipaia areo ahy io, tsy tenareo nahatrea famantaragna, fa tenareo maharey tavy mofo nihany areo naho le nahavontsegna anareo io. Miasa nareo, tsy te hahazoa areo hanigny mora loa anio, fa te hahazoa areo ty tsy mety ho lo mahavelogny tsy tampitampitsy homey ty rindrombelogny. Fa le ia ty nisian'Andrianagnahary ray ty viloe ho famantaragna. Hein are? Hoe iareo. Ty hatao ay hanoa ay ty asan'Andrianagnahary. Ty asan'Andrianagnahary hatao areo anio. Hoe ty Jesoa. Tsy ino mpa ty hiantofa areo ty ira. Ino kao? Hoe ka iareo. Ty famantaragna atao ho trea ay naho hiantofa ay azo. Ino no asa soa hanoe o? Iroazantikagny zao, nikama zeo mana zao te tandilo io be agny. Fa ty hoe zay atao ty soratsy masigny zay, ny miae mahakama laha tandagnitsagny ho kamae iareo. Tovata anio. Hoe ty Jesoa. Taliliako nareo, fa tsy Mosesy ty nagnome anareo ho mahakama laha tandagnitsagny eo, fa iraiko. Ie ty nagnome anareo mahakama vata laha tandagnitsagny. Fa ty mahakama boaka amin'Andriagnahary ro nizotso hiriky an-dagnitsy agny naho le magnomey havelogny ty ondaty an-tany etoy. Aomeo anay lomognandro are Ragnandria. Hoe iareo. Ze hanigny zay. Izaho anio. Hoe ty Jesoa. O mahakama mahavelogneo, ze avy amako eo tsy ho kereka zafe zanaka. Ze magnakimpo amako tsy harindrano ka zafe zanaka. Fie to tsy narako te mahatry ahy nareo naho le tsy niantoke. Ze omety ray ahy avao ro ho avy amako eo, aze avy amako eo tsy ho roahiko alafy agny. Fa ho aho tsy nizotso lahatagny hanao ty zotoko fa ty zoto ty nagniraka ahy. A ty zoto ty nagniraka ahy te tsy hisy pobolo zay nime ahy fa ampivagnonako velogna amy ty andro fara. Zay ty zoton-draiko. Zay mahatrea ty anake naho le magnakimpo ama'e ho velogna tsy hisy fitampera fa izaho ty hampivagnombelogna azy amy ty andro fara. Le nigneogneogno amizay Jode rey naho nahare tsara i Jesoa manao izao te ie ty hanegny lahatan-dagnitsy. Le ty hoe ty natao iareo. Tsy Jesoa vao igny i ana i Josefa ay? Tsy fantategna hao ty rae naho ty rene? Akory iere androany ama tolindra-mieva te naho nizotso lahatan-dagnitsy agny eo? Kolo migneogneogno nareo. Hoe ty Jesoa. Tsy misy anio ndaty ho avy amako eo avao naho tsy taone ty rae nagniraka ahy, soa te hampivagnonako ho velogna amy ty andro fara. Izao i voasoratsy amy ty boky impitoky ao io. Sambe hanaran'Andrianagnahary iareo. Aze mitsanogna an'Andrianagnahary naho le nanao azy antroka avao ro avy amako eo. Tsy misy ndaty mahatrea ty rae naho tsy ze niboaka amin'Andrianagnahary avao. I avao ro mahatrea ty rae. Tovata anio taliliako nareo fa ze magnakimpo amako manan-kavelogno tsy misy fitampera. Izaho o mahakama mahavelogneo. Toy nikama mana ty roaza areo te tandiolio be agny naho ie nivilasy. Tsy ho izay ty mahakama nizotso laha tan-dagnitsy agny, fa ze mikama azy le lia tsy ho vilasy. Aizaho mahakama mahavelogne nizotso laha tan-dagnitsy agny eo. Ze mikama ze mahakama zay hanan-kavelogne tsy tampetampetsy. Aty nofoko mahakama homeko fiay ty tany toy io. Nifandietsy amy ty hoe zao i Jode rey. Hatao ty lahy ty agny akory? Hoe iareo. Ty ho fomey antika agny ty nofo eo hohanigny? Tovata anio. Hoe ty Jesoa nagnonjogny saontsy ey. Taliliako nareo, fa naho tsy mihinagna ty nofo itirin'olombelogna, naho tsy minogno ty lio enareo, tsy misy havelogna ty ampe areo ao. Ze mihinagna ty nofoko, naho minogno ty lioko, ro manan-kavelogna, tsy tampetampetsy ampiay ao. Naho le hampivagnonako ho velogna naho amy ty andro fara. Toy fihinagna vata ty nofoko, finomagna ka ty lioko. Ze mihinagna ty nofoko naho minogno ty lioko, mitoetsy amako ato naho itoerako. Velogno ty ray nagniraka ahy, naho le i ray ka ty velomako. A manahaky zay ka ze mihinagna ahy, izaho ty veloma. Izay ty mahakama nizotso laha tan-dagnitsy agny. Tsy manahaky ty mahakama nikamay ty razagna, fa mbe nivilasy avao iareo. Fa ze mikama ty mahakama toy ho velogno tsy misy fitampera. Tamy ty anjomban'Andrianagnahary Kafernaomy ao ty nitsaray Jesoa ty hoe izao aby. Maro ty mpianatsy nipotaky. Maro tamy ty mpiana naho fa nahare ty hoe izao ty nanao ty hoe. Rehaky sotraky zao. Ia hatsanogny zao? Azo i Jesoa agnarofo te nigneogneogno iareo naho le ty hoe ty natao. Mampitolifika anareo vao ty hoe zao? Anao akory inareo no mahatrea ty rindrombelogna mionjogna amy ty nisy azy taolo? Ty fagnahin'Andrianagnahary ro mahavelogna, fa naho nofotsy avao, tsy misy foto'e. Azo tsara koa ama'areo zao boaka ama ty Fagnahin'Andrianagnahary naho le mahavelogne. Fie ty ila ama'areo tsy magnakim-po amako. Toe fa nifohi'e laha tamboaloha aza te i Asia aby ty tsy magnakim-po ama naho ty hanolotsa azy amy ty fahavalo. Toy izay anio. Hoe re nagnonjogny saontsi'ey. Nitsarako ama'areo te tsy misy ho avy amako eo avao naho tsy te ie taone ty Raeo. Namotots' amy igne, le nimaro ty mpiana' i Jesoa nipotaky tsy niharo fagnavelo ama'e ka. Magnombara ty Petera te magnankim-po amy Jesoa. Ie eo amy zao, naontone' Jesoa iareo folo lahy roe amby. Ainareo ka vao? Hoa re. Ty azo tsy hipotaka. Homb'ama'ie eo zahay, o Andriatompo? Hoe t'i Simona Petera. Ihe ro managne saontsy mahavelogne tsy tampetampetse. Izahay zao matoky naho le maharendreke te Ihe o Masigne iran'Andrianagnahareo. Le ty hoe amy izay ty natoi' Jesoa iareo. Tsy sambe jinoboko vao nareo folo lahy roa amby? F'ie ndra kokolampogne ty raik' ama' areo. I Jodasy ana' i Simona Iskariota, raik' am' iareo folo lahy roe amby natao'e hoe izao, le ie ty ndra hanolots' aze ami'ty fahavalo. Toko fahafito. Fagnavelo Jesoa mb'e Jerosalema eo. Tafara izay, nanitsike ty faritsa Galilia ey avao ty Jesoa. Tsy te hibiombiogne amy ty faritse Jodea agny aza re, fa nikinia ty bein-Jode ho vonoegne. Narine amy izao ty fete ty Jody atao fete ty lampalampa zay, naho le tihoe ty nitambaimbain-drahalahy aze. Isintaho amizay ty etoy, Akia mihove Jodea agne hahatreava ty mpiana'o agne ka o raha atao'o. Toe tsy mietaka anio te manao raha ze te ho tsiririegne. Aa toroa ama ty tane toy iaby o raha atao'o. Ndra i roahalahy anio toe tsy nagnankim-po ama. Le tihoe avao ty natoi Jesoa iereo. Mbe tsy fotoan'androko zao, fa ama'areo ro mete iaby ze fa andro. Inareo anio tsy agnahoa ondaty, izaho kitrofo eo fa mampiboake te raty ty asa'e. Akia nareo ho amo fete eo agny, f'izaho tsy ho agny, mbe tsy fotoan'androko zao. Le naho fa nitsara tihoe izao re, le tamy faritse Galilia ey avao. Fa ie naho fa nandeha namonjy fete ey ty roahalahy, ndra nagnorike avao ka re. Fie tsy nihalange vory ndaty. Le nipay aze amy izao ty Joda te tam-pete ao. Nifagnontane iareo te. Nimbaia re? Le sambe nifampibisibisiky avao ty ndaty tao. Ty ila'e nirehake te ndaty fanjaka. Ty ila'e ndra nandietse nanay izao te, Mpikatramo ndaty anigny? Fie tsy nisy nahavany nirehake vory ondaty fa sambe natahotse ho bein'onjode reo. Ie fa nivaky mira i fetey, vaho nanonga niheo agn'anjomba ben'Andrianagnahare ao ty Jesoa, le nagnanatsa amizay. Le sambe latsa amy ty hoe izao ty Jode naho le nifagnontane. Akore haia izao iaby io, te ie ndaty tsy nianatseo? Le nanoigny iereo amizao ty Jesoa. Tsy raha finoroko ty fagnanarako fa boak' ama' ty nagnirak' ahy. Naho misy vogno'e hanao ty zoto izay, le haharendreke te boak' amin' Andriagnahare amy te ie raha finoroko avao ty fagnanarako. Ze mirehake raha forogne'e avao mipay laza ho laza'e. Fa ze mipay ty laza ty nagnirak' aze ro to rehake. Tsy misy hakalitaky ty am-piay ao. Toe tsy nimey Mosesy anareo vao ty lily? Fie le ndra raike any nareo naho hisy hiambegn' aze. Ino ty mba foto ty hamonoa'areo ahy? Le nanoigny amizao i ndaty maroy nanao tihoeke. Niavian-draha v'iheo? Ia hamono azo? Le tihoe ty natoy Jesoa iareo. Mbe asa raik' avao ty naboako anareo, naho le fa latsa nareo. Nimey Mosesy anareo zao ty savatse, ndra ie tsy Mosesy ty nifotora'e fa ty razambey, naho ie manampak' ajaja avao nareo, ndra ie Sabata. A naho ie ro tsy fandikagne ty lily i Mosesy ty manampak' ajaja andro Sabata, ino ty mahadiso ty nahajanganako ty vata' indaty iaby andro Sabata? Ko magninjy ondaty naho mbe voho avao ty trea, fa arendreho soa ze to. Mahabe fanditsy te Kristy ty Jesoa. Nisy ndaty te Jerosalema rezay nivolagne te: Tsy io vao pinay areo ho vonoegney? Ingo ie tsy mietaky te mirehaky, naho le tsy misy magnino azy. Hera koahy ndra fa fanta ty beintika te i ro Kristy norizan'Andrianagnahare? Fie ndra fantantika gnanio ty niboaha ty ndaty ty, fa ze Kristy zay, naho avy, tsy misy hahafantatsy ty niboaha. Nagnonjogne fiaragnanagna amizao ty Jesoa, tamie nagnanatsa agn'anjombaben'Andrianagnahare aoy, naho le nanao tihoeke: Fanta'areo igny raho, fanta'areo ka ty niboahako, mone zao raho tsy avy minday vatagna, ao ty nagniraka ahy azo antoka. Inareo tsy mahafantatsa azy io. Zaho ro mahafantatsa azy fa boaka ama, ale ie ty nagniraka ahy. Le ho nitsepaka azy amizao iareo, fa ie vaho tsy nivotraka ama, fa mbe tsy tondroke ty andro. Mitalily ty Jesoa te hagnavelo. Maro tamy ndaty rey avao nio ty nagnakimpo tamy Jesoa, naho le nanao tihoeke: Naho ho avy koa ze Kristy zay, le hanao famantarana mandako itoy vao? Nirey farisiana rey bisibisy ndaty maro i, naho le nagniraky mpiambegny hitsepaka aze ty beny mpisorogno naho ty farisiana. Le ty hoe ty nasonjo Jesoa itsara'e: Mbe hitoboky fohifohy ama'areo eto raho, fa ho aho hiheregna amy ty nagniraka ahy agny. Eo inareo hipay ahy, fie tsy ho treareo raho, fa tsy haiareo ombagna ty misy ahy. Nifagnontany amizao ty Joda nanao tihoeke: Ho aia re, ie lelia tsy ho treantikagneo. He koahy ndra hagnoriky ty Jode nitaveagna ama ty Grike agny vao, naho le hagnanatsy ty ndaty karazan-kafa. Inon ka aza ty fitsakoroeagny reha manao tihoeke ie: eo inareo hipay ahy, fie tsy ho treareo raho, fa tsy haiareo ombagna ty misy ahy. Mampitamà rano velogny ty Jesoa. Ie re tamy ty andro fara'e mahamasaky fete ama, nitsangagna ty Jesoa nitsara nanao tihoeke: Naho misy ama'areo marandrano, miavia hinogna amako eto. Ze magnakimpo amako anio, hisinaky velogny mijoajoake boaka ampiay ao. Fa toy izay atao isoratsy masigne i. Ty fagnahy masigny ho raise ze magnakimpo ama e tsara eo. Fa toy mbe tsy teo ty fagnahy masigny te tamizay, fa mbe tsy nahazo ty asy e ty Jesoa. Ifanderagny fagnindroe te Kristy ty Jesoa. Ty lay ndaty maro io naho naharey ty hoe izao le nanao tihoeke: O mpitoky zao vata e toy. O Kristy zao toy. Hoe ty la. Avaho boaky Galileagna vao Kristy zao? Hoe ka ty la. Toe tsy tsaray ty soratse masigne vao, te foky Davida zizay, naho le ho boaky Betlehema tanay Davida ao. Le sambe ninday ty safiri azy ndaty maro i. Ty la aza le fa te ho nitsepaka azy, fa ie vaho tsy nivotraka ama. Le nibalika avao amy ty farisiana naho ty beno mpisorogne nagniraka azy agny, impiambegna anjombaben'Andrianagnahare rey. Ino ty foto ty tsy nindaisa areo azy? Hoe iareo. Le ty hoe ty natao impiambegny rey: Mbe lia ay ho nahare ndaty manao rehaky ho izay. Ale ty hoe amizao ty natao farisiana rey: Inareo ka vao le mety ho fagnahie. Misy vao raiky amy ty be ondaty naho ty farisiana magnankipo ama, fa naho hababa ondaty ty maharendreky ty lily ama ondaty fokompatse reo. Fa i Nikodema raiky amy iareo, indaty nirehaka ama irery halegne ro nanao tihoeke: Ty lilintikagny vao toe le magnomey voigny ndaty avao, na mbe tsy nirey he ty reha, mahafantatsy ka ty raha natao. Te Galilea ka vao iheo? Hoe iareo. Rendreo soa ty soratse masigny fa ho trea'o te mbe lia ho nisy mpitoky niboaka Galilea agny. Le sambe noly amy ty tragno e iareo. Toko fahavalo. Ampela tratry ny lalahy. Fa i Jesoa ro nagnavelo hoe vohin'olive. Ie niloak'andro, mbe maraindrain-tsikiaka ma niheregna agn'anjombaben'Andrianagnahare ao re. Le nivory ama'eo iaby ndaty maro i, Naho le niambesatse re nagnanatsy. Ay iereo amizao, avy ty farisiana naho ty mpahay lily nitantaly ampela nitratse nilalahy. Le nazo iareo agnivo eo. Le ty hoe amizao ty natao iareo. Tra ay nilalahy ty ampela toy mpagnanatsy. Naho ama ty lily nomen'Andrianagnahary Mosesy anio, toe voasoratse te le vonoegna tontagny vato ty ampela hoe itony. A ihe, henty tsara. Aty nanoa iareo hoe izao, tsokevetse ho taly ty hitanagna azy. Fe Jesoa ro ndra niondreky, le nanoritsoritsa amy ty rambom-pità an-tany eo. Anaho fa narehetsy ty ontane iareo, niandra ty Jesoa le ty hoe ty natao. Ambanontà vato azy aloha are, ze mbelia ho niota ama areo. Le niondreke ndraiky re nanoritsoritsa an-tany eo avao. Naho naharey hoe izao iareo, le sambe nimorozagny tsikiraikiraiky. Le ze zokejoke ty nitari-dalagna. Le Jesoa rery avao ty teo, naho i ampelay tamy nisy aze eo. Niandra amizao ty Jesoa le nanao ty hoeky. Nimbae iareo ene. Tsy nisy nagnino azy vao. Tsy nisy ragnandria. Hoe i ampelay. Izaho koa. Hoe ty Jesoa. Tsy ampamoigna azo izay. Ake rehe mandena, fi asoany rehe tsy ho taka. Mahabe fandietse ty zava ty Jesoa. Le nanafety tsy tsara e amizao ty Jesoa naho le ty hoe ty natao. Zaho ty zava ty tane toy. Ze magnoriky ahy, tsy mandeha agnegny, fa hanagny ty zava mahavelo. Le namoratsaky ze farisiana teo rezay nanao ty hoeky. Amanao vavaolombelo ty vata o ihe zao, naho le tsy tory zeo reha o zao. Le ty hoe ty natoy Jesoa iareo. Ndra te ie manao vavolombelo ty vatako raho, le to avao ty tsarako. Fa fantako ty niboahako naho ty hombako. Nareo ro tsy mahafantatsy te boakaia naho ho aia raho. Nareo anio magnenty amy ty maha ondaty anareo, izaho tsy mba manao fagnenty ho izay. Fie ndra te manao izao raho, le to avao ty ahy. Fa tsy irery ho aho, fa eo raho naho eo ka ty rae nagniraka ahy. Akory ty voasoratsy amy ty lily areo ao? Tsy atao to vao naho fa talily ondaty roe? Vavaolombelo ty vatako raho, naho lembe vavaolombeloko ka ty rae nagniraka ahy. Aia zeo rae o zao? Hoe iareo. Le ty hoe ty natoy Jesoa. Sambe tsy fanta'areo, ndray zaho, ndray raeko. Naho nifanta'areo vata raho, nifanta'areo ka ty raeko. Le agnila fampijognan-drakitsy agnanjomba ben'Andrianagnahary io ty nitsaray Jesoa ty hoe izao, tamy ty nagnanatsy. Fe tsy nisy nitsepaka azy, fa mbe tsy avy ty fotoagn'andro. Afanto Jesoa ze Jody tsy miantoka azy. Le nitsaray ndraiky ka ty Jesoa nanao ty hoeky. Handeha raho, naho le hipay ahy nareo. Le ho maty an-kakeo nareo. Tsy hay areo mbagny ty hombako. Nifagnontany amizao ty Jody nanao ty hoeky. O hamono tegna vao ty toitsy. Ie manao ty hoe te tsy hay areo mbagny ty hombako. Nanoigna amizao ty Jesoa. Nareo anio boaka ambane toy, zaho boaka ambony agny. Nareo ety tany toy, zaho tsy ety tany toy. Izay anoako ty hoe te ho maty manan-kakeo nareo. Fa naho tsy miantoka aza nareo te ie raho, le ho maty aman-kakeo nareo. Ia iheo? Hoe iareo. Itoy fa nambarako anareo laha tambaloha ey aia. Hoe ty Jesoa. Maro ty raha ho rinehako ama areo, na le ho na nampamoigneko anareo fe ie. Azo antoky ty nagniraka ahy, naho le zay niraiko ama aro ataleliko ty tane toy. Le amoe iareo te ty rae tsara amy iareo. Nafa vonjo areo ty tirin'olombelogna, vaho fanta'areo te ie raho, te tsy manao raha ambatako raho, fa ty raha nagnanara ty rae ahy avao ty rehafeko. Mindramako ty nagniraka ahy, fa tsy mamotsotsahy ho irery. Fa ho aho manao lomognandro izay mampalio arofo azy. Le maro amizao ty nagnankim-po ama naho nahare ze tsara izay. I Jesoa naho i Abrahama. Le nitsara amy Joda nagnankim-po ama rey amizao ty Jesoa nanao ty hoeke. Naho miambigny ty tsarako nareo, le mpianako vata e. Naho le ho fantareo te raha to zao, ale ty to ty hamotsotse ampahoragnanareo. Foky Abrahama zahay. Hoe iareo. Mbe lia ay tsy nindevo ndaty ndraiky. Ty ay anoa o te ho votsotsam-bahoragna nareo? Le ty hoe ty natoy Jesoa. Tovata anio, taliliako nareo, fa ndra ia ia manao raha ho hakeo, ndevo ty hakeo. Aty ndevo are, tsy ombianko an-tragno, fa ty anaky ro an-tragno lomognandro. Ara naho ty anaky ty mamotsotsa anareo, votsotse vata anareo. Fantako anareo te foky Abrahama, fie ndra paia areo ho vonoen-draho. Azo ie tsy andre areo fo ty rehako. Zaho aza mivolagna ty raha nitriako aman-draiko ao, finareo manao ze nire areo amy ty raha areo. Le ty hoe amizao ty natoy iareo Jesoa. Raza ay ty Abrahama. Naho nifoky Abrahama nareo, Hoe ty Jesoa. ho nanao ty asa. Izao zao nareo mikily hamono ahy. Te zaho nandaty nitalily ty to nireko amandra amin'Andrianagnahary. Tsy nanao raha ho izao ty Abrahama. Ty asa ty raha areo atao areo. Tsy anakamontogny zahay. Hoe iareo. Raiky avao ty raha ay, Andrianagnahary avao. Le ty hoe ty natoy Jesoa iareo. No Andrianagnahary ty ny raha areo, ho nite ahy nareo. Fa ho aho, boaka amin'Andrianagnahary ty avy eto. Tsy nagnavo batagny fa ny raha. Ino tsy azo areo ty raha rehafeko? Foto e, tsy tanty areo ty rehako. Boaka amy andrabolisy raha areo nareo. Naho le ty zoto ty raha areo avao, ty tea areo hatao. Ampamono ndaty laha tambaloha are, naho le tsy niantoetsy ama ty to, fa tsy misy raha to ty ampiay ao. Naho fa mireha bandy re, le aka elaha tantro ao, avao zay, fa toe mpavandy re, naho toe ray o vandeo. Anao mivolagna ty to are raho, tsy antofa areo. Ia ma areo ty handreky tsahy te manakakeo raho. Anao mivolagna ty marigny are raho, ino ty tsy antofa areo? Ze n'Andrianagnahary anio, mitsendregny ty saontsin'Andrianagnahary. Akatao nareo, tsy mitsendregny te nareo, tsy an'Andrianagnahary. Nanoigny amizao i Jode rey. Tsy to vao ty anay, naho atao ay te Samarie, ataon-draha re? Tsy ataon-draha zao raho. Hoe ty Jesoa. Fa magnomey aingana ndraiko, nareo ro manivetivy ahy. Zaho vao toe tevam-piasiagna? Agny ty mbe hagnomey ahy izay, mbe ho lily. Tovata anio, taliliako nareo, fa ze miambigna zo tsarako zao, tsy ho azom-paty ndra ombia ndra ombiagna. Mijehejehe ama ahy henane zao. Hoe ty Joda. Te ataon-draha vata re. I Abrahama aza nivilasy, manao izay iaby ka ty mpitoky. Ie ihetiagna ama hamororoake te naho misy miambegny ty tsarako, tsy ho azom-paty, ndra ombia ndra ombia. Ta ze handako i Abrahama raza ay viheo. I aza nivilasy ama manao izay ka ty mpitoky, samby nivilasy iaby ka. Manao azo ho ia iheo? Naho miasy vatan-draho. Hoe ty Jesoa. Tsy misy foto ty asiko. Firaiko ty miasy ahy, ie toinao atao areo Andrianagnahary areo zao. Mony zao, le amoe areo re. Zaho ro mahafantatsa azy. Naho nanao te tsy mahafantatsa azy raho, le ho nimpavande manahaka anareo ka. A mahafantatsa azy raho, naho le miambigny ty tsara. I Abrahama atao areo raza areo zao aza, nisalala hahaonigny ty androko ama. Anahaonigny are reke, Naho le tsy mahay avao. Ihe ndray 50 mbe tsy ampy ty tao tiagne vao? Hoe ty Jody. Le fa ho nahatrea Abrahama ao? Tovata anio. Hoe ty Jesoa. Taliliako nareo fa taolo ty nisy Abrahama fa izaho raho. Le namory vato amizao ireo hitorahagna azy, fa ie niombaly tsy ty Jesoa, naho le niakatsy anjomba ben'Andrianagnahary. Toko 9. Golo hatantroka agny janga Jesoa. Ie nagnavelo andalagna amizao ty ry Jesoa, le nahaonigny ndaty goala hatantroka agny. Le nagnontone mpiana'e rey re. Nao he Rabi, ia ty manankakeo? I vao ke ty rae naho ty rene? Ie le goala hatantroka agny ty ndaty ty agneo? Tsy ie, tsy ty rae naho tsy ty rene. Hoe ty Jesoa. Ty manankakeo. Fa soa te ie ty boaha ty asan'Andrianagnahary. Naho ie ro mbe mazava, andao hanao ty asa ty nagniraka. Fa naho avy ty haligny, tsy misy ndaty hiasa. Naho mbe antane toy raho, izaho ty zava ty tane toy. Laha nitsara izay re le, nandrorandrora antany eo, namboamboatse fotaka amy fagnare ey, natente ty maso ilahy goay. Akia re. Hoa re. Misasa amy ty godobon-drano Isiloe. Iraka ty dika ty teny Siloe. Nandeha amizao ndaty nanasa maso, naho le nahatrea boakey. Ze nizatsa azy naho ze nahatrea azy nimpangatake taolo, samby nanao ty hoeky. Tsy ty lahy toy vao nipitozoka vao nimpangatakey? Ie hoe ty la, tsy eo hoe ka ty la fa ndaty manahaka azy avao. Le ie tompom-batagna amizao ro nivolagna te, ie raho koa. Avaho nanao akory nampahatreo maso o? Hoe iareo. Indaty atao Jesoa ay. Hoa re. Nanao fotake natente ty masoko ito, vaho nampisasaha e Siloe io. Ale nandeha ndraho nisasa, naho le ie ty mahatrea toagny. Avaho aia re? Hoe iareo. Asa? Hoa re. Le nindese iereo namonjy farisianareo ndaty nigoay. Toy andro sabata ka ty nanoa Jesoa ifotake ie naho nampahatreava ty maso indaty. Le nagnontany azy amizao ka i farisianarey, te nanao akory sy nanao akory aby ty nampahatreava azy. Nitentena e fotaky. Hoa re. Ty masoko ito. Nisasako andrano agny, naho le nahatrea amizay raho. Aizao. Hoe ty farisiana ila. Tsy boaka amin'Andrianagnahary indaty, ka tao magnota ty andro sabata. Fa ty ila ro nivolagna te. Ndaty manantahigna ka, ho nahavita famantaragna ho igny eo. Le tsy nitraoka hevetsy amizao iareo. Naho le nagnontone iareo indraiky ndaty nigoay. Hentsafiry ho azy, fa nampahatrea maso ore. Mpitoky re. Hoe ndaty. Tsy niantoka amizao ty Jody te nigoa vata naho nahatrea ndaty io. Naho le kinavitsagny ty rae naho irene. Nagnontoneagna amizao iareo. Itoy vata e vao ianareo vinola areo te goa laha tantroka agny ey. Avaho akory ahatreava ihananeo? Fanta ay. Hoe ty rae naho irene. Tele iana ay io. Toe le nigoa hirikantroka agny io. Fa ie tsy fanta ay te hatreava ie hinaneo. Te ia ty nampahatrea maso eo. Agnonteneo areo re, fa toe fa be, hahay mivolagna miomba ty vata. Ty fototo nivolagna i rae naho irene ey hoe zao io ty taho iareo ty benonjode, fa toe fa nifagnina iareo, fa ndra ia ia miantoky Jesoa ho Kristy, le ambelahy mavo agnanjomban'Andrianagnahary ao. Izay io nivolagna ndrae naho irene te iero agnontoneo fa toe fa be io. Le tinoka iareo fagnindroe amizao ndaty nigoay hagnonteneagna. Mifanta amin'Andrianagnahary re. Hoe iareo. Naho zahay anio le maharendreke te behakeo ndaty. Te ie behakeo amy te tsy behakeo roa tsy haiko. Hoe ndaty. Se hangay ty fantako te nigoa raho te taolo. Mahatrea raho henany zao. Natao akory gny rehe? Hoe iareo. Natao akory ty nampahatreo maso o? Le ty hoe amizao ty natoy ndaty. Toe efa nataliliko anareo iaby anizay, naho hi tsy nitsanogna areo. Inogne ty ila'areo mbe haharezagna azy indraike eo? Ke ndra te ho mpiana'e ka nareo? Nompay iareo re le natao iareo tihoe: Mba ihagnany rero mpiana igny, izahay mpiana i Mosesy. Fanta'ay fa Andrianagnahary ty nisaontsy ama i Mosesy. Fa naho ty ama igny, tsy fanta'ay ty nihirifa. Aizao anio mahalatsa ama'eo. Hoe ndaty. Tsy fanta'areo nihirifagna re, mone zao nampahatrea ty masoko ito. Toe fantantika fa ty ndaty manakakeo tsy mba vazohoen'Andrianagnahary. Fa ze matahotsa aze naho manao ty zoto ro vazohoe. Ambelia anio ho nirey te nisy ndaty nampahatrea maso ndaty goa laha tantroka agny. Naho tsy nihiriky aman'Andrianagnahary ndaty, tsy ho nahavita ty raha ho izao. Tolindray ihe fokompatse ka vao ro mieva hagnanatsanay? Hoe iareo nagnendaka azy. Le nisoihy iareo tsy ho eo re. Niony Jesoa te nisoihigny re, naho nitendreka azy re le nagnontanea ty hoe: Iantofo avao ty tirin'olombelogna. Ia hao zizay ragnandria hiantofako azy? Hoa re. Iezo treo naho mirehaka amao zao. Hoe ty Jesoa. Nifoy tongaleka olo eo amizao i ndaty naho le nanao ty hoeke: Miantoky raho Andria Tompo. Ty niaviako an-tane toy anio. Hoe ty Jesoa. Handify zaka aze ndaty nigoa hahatrea, fa ze ndaty nahatrea ho goa. Naharey hoe zao ity le farisiana teo re zay naho le nanao ty hoe: Ale goa koa zahay. Naho nigoa nareo? Hoe ty Jesoa. Tsy ho nanan-tahy, tsy ho nanan-kakeo. Fi nareo ro manao izao te mahatrea zahay naho le militake ty hakeo areo. Toko 40. Mpiarak'agnondry soa ty Jesoa. Tovata anio. Hoe ty Jesoa. Taliliako nareo fa ze tsy omba an-dalambe eo fa manganipahitse te mizilika anjolok'agnondry eo mpangalatse naho kizo. Ze omba an-dalambe eo ro mpiarake ty agnondry. Le sokafy ty mpiamby an-dalambe aza re naho le tsanogna ty agnondry ty feo. Tokave tsikiraiky amy ty agnara ze agnondry le avava. Le samby miakatsy aby ze azy. Le mitari-dalan-dre ho rihy ty agnondry mahafantatsy ty feo. Tsy hagnoriky ndaty hafa iareo, toendraha hilaisa aza ndaty hafa ay, fa tsy fanta ty feo. Natao Jesoa miareo ty hadrehake toy, fielene amoe iareo ty raha tsy nara. Le nanonjogny tsara e amizao ty Jesoa. Tovata anio. Hoare. Taliliako nareo te izaho ty lalamben'agnondry. Ze kila ndaty taoloko mpangalatse naho kizo iaby. Naho le tsy nitsanogna ty agnondry ty le ty feo. Ara izaho anio ty lalambegne, ze ombamako eto ho tradrombaka. Hiakatse naho hizilika avao ho soa fihinana. Ty avia ty mpangalatse le hangalatse naho hamono naho handritsa avao. Fa ty niaviako hinday havelogno, havelom-be ho lanja. Ezao, izaho anio ty mpiarak'agnondry soa, fa ty mpiarak'agnondry soa mahafoe ty fiaie hoe ty agnondry. Ty mpikarama aza tsy tompo e, tsy mpiaraky vata e. Anao fa mahatalaky amboahako hiriky lahatagny re, le mivongarasy ty lay. Enga eo i agnondry ho ramiremie amboay naho habaratsia. Mpikarama aza re naho le tsy tare i agnondry. Izaho anio ty mpiarak'agnondry soa. Fantako ty agnondriko, naho fanta ty agnondriko ka raho. Manahaky ty aharofan'andraiko ahy naho ty afantarako andraiko. Le foiko hoe ty agnondriko aza ty fiaiko. Mbe misy agnondry maro tsy agnaty ty zoloky toy ato. Ahitariky reo ka raho ahareza ty feoko. Amizay ho troko agnondry raiky naho mpiaraky raiky avao ty hiaraka azy. Te andraiko ano aho fa mahafoy ty fiaiko andraisako azy ndraiky ka. Tsy misy mitavagna azy amako. Fa izaho avao ty manolots' aze. Azoko atao ty manolots' aze, naho le azoko atao ka ty mangalak' aze indraike. Izay ty lily niazoko taman-draeko. Le tsy nitrao-kevetse amy izao ty Joda naho fa naharey i tsara'ey. Le maro amy iareo ty nanao tihoeke. Niavian-draha nigny naho le minakonako avao. Ino ny tsanogna'areo aze nainai'e eo? Ty ila'e ro nandietse nanao tihoeke. Tsy reha' ondaty niavian-draha zao. Aia ka ty kokolampogne hampahatrea ty goa? Magnombara vatagne ty Jesoa te Anak'Andrianagnahare. Avy amy izao ty fete tamy an-tragno e Jerosalema ao, sa nasotry i androy. Nisariosario agn'anjombaben'Andrianagnahare eo ty Jesoa, amy lalantsara i Salomonay eo. Le nisamboria o Jode reo amy izao re hagnontenea iareo. Ho hatraombiagne? Hoe iareo. Ty hampisoagna'o anay? Naho ihe ze o Kristy zao, tsarao mazava ama'ay. Le ty hoe ty natoi Jesoa. Toe mivolagne nainai'e raho, naho ie toe tsy mipaoke nareo. O asa ataoko ama ty tahinan-dRaeko ty vavaolombeloko. Nahe tsy miantoka inareo fa tsy agnisa ty agnondriko. Ze agnondriko mitsanogne ty feoko. Fantako reo naho le magnorik' ahy. Le omeako havelogne tsy tampetampetse. Tsy hifateza'e ndra ombia ndra ombiagne, fa tsy misy mitavagne ty an-tagnako. Bey mandako kila raha ty Raeko nagnomey aze ahy, a le tsy misy mitavagne ze am-pità'ey. A izaho naho ty Rae raik' avao. Le namory vato indraike amy izao Jode reo hatonta iareo aze. Nanonjogne ty saontsy avao ty Jesoa naho le nanao tihoeke. Nitoroako asa soa maro laha tama ty Rae nareo, atiay amy reo anonta'areo vato ahy io? Tsy ty asa soa. Hoe kao Jode reo. Ty hanonta'ay vato azo, fa ty fitetia'o an'Andrianagnahare. Aia te ihe olombelogne ro hinakonako te inao Andrianagnahare? Aia vao? Hoe ty Jesoa. Toe tsy voasoratsy amy ty lily areo ao te, Mitsara raho te Andrianagnahare nareo. Anao ty soratse tsy azo foragne ro magnombara te Andrianagnahare ze ndaty niavia ty tsaran'Andriagnahare. Akore havania'areo mivolagne amy ty nihasigne ty Rae naho niraha'e ho an-tane toy te mitety an'Andrianagnahare, naho mirehaky raho te anak'Andrianagnahareo? Naho tsy manao ty asan'Andraeko raho, eh, le ko miantoka ahy nareo. Fie naho toy manao ty asa avao raho, ndra ie tsy hiantoka ahy nareo, mba iantofo'areo avao ty asako, hahafantara'areo vata amy zay te amako ato ty Rae naho ama ty Rae ao ka raho. Le ho nitsepak' aze indraike iareo, feie niombaly tsy Jesoa naho le tsy niazo iareo. Nisintak' i Jerosalema ty Jesoa. Le niheregn' indraik' an-dafe Jorodany ey, amy tane nanoe Joany fampandroagney ey amy izao ty Jesoa. Le tao avao re. Maro amy izao ty ndaty namonje aze ao, le ty hoe ty natao iareo. Tsy nanao famantaragne ndra raike ty Joany, fie ze raha rineha'e miomba ty ndaty toy le to iaby. Le maro amy izao ty ndaty tao nagnakimpo amy Jesoa. Toko fahafolo raik' amby. Nitambelome Jesoa ty Lazara. Nisy ndaty atao i Lazara zay narare te Betania ao, tanàndry Maria naho i Marta rahavave. Ty Maria toy anoy nagnosotse solimagnitsy i Andriantompo naho namotse ty fandia'e tamy ty volo'e. Narare amy izao ty rahalahi'e Lazara. Le nagniraka amy Jesoa agny amy izao ty rahavave hitalily aze te marare ragnandria iragne'oy. Rare tsy hahafaty aze zao. Hoe ty Jesoa. Fa hampiboake ty hasin'Andrianagnahare, soa te izay ty hiasiagne ty anak'Andrianagnahare. Ie toe nitea Jesoa ty Marta naho i Maria rahavave vaho i Lazara. Fie naho fa nioni'e te narare ty Lazara, ndra mbe niambesatse haroagna amy tane nanjoagna aze eo avao re. Ie niafake haroagna, zay re vaho nitaogne mpiana'e rey. Ndao tika hiheregny indraike Jodea agny. Hoa re. Inao Rabi. Hoy mpiana'e rey. Mbe tsy ombiagne ty nipaia o Jodeo hanonta vato azo, naho le fa hiheregn' agny ka rehe? Tsy misy lera 12 vao? Hoe ty Jesoa. Ty andro raiky? Anaho misy ndaty mandeha antoandro, tsy tafatoigny fa mahatrea ty zava ty tane toy. Fa naho mandeha haly andre, tafatoigny fa tsy ampiay ao ty zava. Naho fa nivita ty hoe zao, le sinonjo e saontsy ey te: Azondroro ty Lazara ragnentikagna. Ahandeha raho hamoha azy. Akatao re azondroro ragnandria? Hoe mpiana'e rey. Tsy te ho jangagna. Mone zao ty fate e tsaray Jesoa ao, fiataiareo hororo avao. Zay vaho nabeje Jesoa ty saontsy. Fa naito anio ty Lazara, afaly raho fa tsy teo, soa te hagnakigna areo fo amin'Andrianagnahary. Fie andao hitilikazy. Le ty hoe ty natao i Tomà, i hambagna, tamy mpiana ila'e rey. Andao karike hatikagny, soa te hiharo faty ama. Naho niavy agny ty Jesoa, fa hae faragna ty nandevegnany Lazara. Narine Jerosalema ty Betania fa va'e 2 kilometatse naho sasa avao. Naho le maro ty Jode niavy amindry Maria amindry Marta ao nitaitsa an-drahalahy iereo. Re Marta amizao te hiriky ty Jesoa naho le niakatse re hanalaka azy. Fa i Maria ro tan-tragno ao avao. Le ty hoe amizay ty nifiantoa. Naho teo zay rehe ragnandria tsy ho nimate ty rahalahiko. Fa ie ndra teo zay fantako te homen'Andriagnanahary azo iaby ze kila raha angataheo ama. Ahy tambelo ty rahalahy io. Hoe ty Jesoa. Eny ragnandria. Hoe ty Marta. Fantako te ho velogny indraiky re ama ty fivagnonam-belo ty nivilasy amy ty farandro agny. Izaho? Hoe ty Jesoa tama. O fivagnonam-belogne naho aigneo. Ze magnakimpo amako, ndra ile mate, mbe hivagnom-belogny. Ze velogne naho magnakimpo amako, lelia tsy ho mate, zafe zanaka. Iantofa avao zay. E Andria Tompo. Hoe re tama. Miantoko raho, fa ihe noroizan'Andriagnanahary. Anak'Andriagnanahary ho avy an-tane toy io. Ie nitampy tsy reha ey, nandeha re hitokan-drahavave e Maria, le nibisibisy ama re. Ao impagnanatse mipay azo. Vaho nirey Maria hoe zao i le, niraodraoka re nitsangana hamonjy ty misy Jesoa. Ambe tsy nigodagna an-tanàgna ao any ty Jesoa, fa mbe aminiangay Marta ze eo avao. Naho nitrea i Jode tan-tragno ao niavy nitaitse rey ty Maria te niraodraoka niakatse, le norihy iareo fa ta iareo hitagny an-kibory agny. Niavy amy tane nisy Jesoa eo amizao ty Maria. Vaho nahatrea azy re, le niantoraka am-pandia eo naho nidredrodredro nanao ty hoeky. Naho teo zay re Andria Tompo, tsy ho nimate ty rahalahiko. Naho fa niony Jesoa re te nitagny miharo i Jode nindre ama'e rey, le nihondrahondragna rofo'e ao re, naho le nikore tsy ty arofo. Aia hao? Hoa re. Ty nandevegnareo azy. Andao ragnandria. Hoe iareo. Hivazoho azy. Fohy harovetsy amizao ty Jesoa. O iabe. Hoe Jode rey. Ty fitea azy. Fa ie ty la ro nagninjy azy nanao ty hoeky. Nagnino ty masoy goay nihae nampahatriavigny? Ie re Lazara ma tsy nihae tanagny tsy ho nimate eo. Le nihondrahondragna rofo ao indraiky amizao ty Jesoa, naho le niavotse homba an-kibory eo. Lakato ty nakake vato io. Fa areo vato. Hoa re. Nandrara amizao any ty Marta rahavave mate ey. Fa tsy hay zay ragnandria fa magnitsy. Fa efa tsandro nio zay ty nilevegna e. Toa tsy fa nitsarako vao re. Hoe ty Jesoa. Te naho miantoky vata re, le hahatrea ty asin'Andrianagnahary. Le nafahagna amizao i vatoy. Niandra ty Jesoa, le nikanjan'Andrianagnahary nanao ty hoeky. Aba, magnandriagna azo raho fa mivazoho ahy. Toe fantako aniheo te mivazoho ahy lomognandro, fie hoe ty ndaty miatraka eto retoagna, ty anoako izao, soa te hiantofy areo te niraha o raho. Le nikanjy mafy amizao re nanao tihoeky. O Lazara, miakara re! Le niakatsy nimotsoy, le mbe mifehe tomboky mifehe tagnagna, mbe mikolopoky. Ahao areo henaneo. Hoa re. Le votsoro handeha. Milify ty laha ty bey nonjody hamono Jesoa. Maro amy ty Jody nitaitsa amindry Maria eo ty niantoko naho fa nahatrea raha natao Jesoa ay. Fa ty ila ro ndranilay amy ty farisiana agny hitalily ty raha natao Jesoa. Le namory mpizaka amy ty hoe zao ty farisiana naho ty beno mpisorogne hisafiry. Ino ty hataontikagny? Hoe iareo. Fa maro ty famantaragna atao indaty. Naho adontikagna avao oy, hiantoka azy iaby ty ndaty toy. Naho le ho avy amizay ty nteromy, hagnomaky ho anjobaben'Andrianagnahary eo, naho le hanjamagne antikagny mirofoko. Ale ty hoe ty natao Kaiafa mpisorombey tamize taogna izay. Tsy mahay raha nareo. Nofy areo vao te soa ho anareo ty fateza ty ndaty raiky, ho lolo ty maro naho tsy zamanantika morofoko. Tsy avy ama izay safiry izay. Fiampisorombey re te tamize taogna izay naho le nitoky te ho vilasy hoe ty Jody mirofoko ty Jesoa. Tsy ho hay ty Jody mirofoko avao, fa ho aize keleian'Andrianagnahary miparatsiake ka hivoria. Ale namototsa moa andro, le nilify ty laha iareo fa hamono i Jesoa. Le lia'e tsy nihalanga amy ty Jody amizao ty Jesoa, nisintaka amy ty faritsy marine ty liolio be re, niheo amy ze tanàgna tao Efraima zay ao. Le tao amizao re, miharo impiana'e rey. Nihamarine ty Paska. A nihamariny amizao ty fete Paska ty Jody, naho le maro amy ty ndaty iray ambanivohitsey ty nanonga Jerosalema ao miaolo hiefetse he. Naho fa niavy agnanjomba ben'Andrianagnahary ao iareo, le sambe nipay Jesoa, nifagnontany nanao ty hoeky. Hen ty safiry areo. Le tsy ho avy ama ty fete toy koa here? Nagnome lily amizao ty beno mpisorogne naho ty farisiana. Eh any, ze mahatrea ty misy azy mitalilia, hitsepahagna azy. Toko 12. Hosore Marie solimagnitsy Betania ao ty fandia Jesoa. I enegnandro ty sisa tsy havia ty fete Paska ma niheo a Betania ao tanay Lazara nimaty fe nitambelome ey ty Jesoa. Le nanjotsoagne mahakama amy ty hoe zao iareo. I Marta nanjotso, le Lazara niharo fihinagna amy ambahiny rey. Nalay Maria amizao ty solimagnitsy tampandintatsy, solinakata sarobily vita amy ty naridavata, naho soe ty fandia Jesoa vaho le fino amy ty volo. Le nitriogne ray tragno i ty hagny solimagnitsy. Le ty hoe ty nifagninje Jodasy Iskariota. Raiky amy mpiana'e rey, i toe fa nikily hanolotsa azy ty fahavaloy. Ty raha. I raha ro tsy navarotso ho nahazoagna vola denary 300. Ka raha maondaty agnaty ty tao raiky, le ho nimegny ty mahantra fa... Tsy le ty fitea'e mahantra loatse no anoa izao, fa ty hafangalamena. Toe ny mpitam-bola zare, naho le ze niavy ao kinimokimo. Adona avao re. Hoe ty Jesoa. Fa fandifoa ahy zao. Ty mahatra anio toe hisy lomognandro ama areo eo, fa izaho tsy ho eto nainay e. Re ty ankamaroa ty Jody amizao te ao ty Jesoa, naho le niheo mbeo iareo. Tsy le i avao ty nifotodia iareo, fa hagnente Lazara atao nimaty naho vinelo indraike zao ka. Ale nifagnina ty beno mpisorogno fa ho vonoegne ka ty Lazara. Fa toe i avao i maroa ty Jody misintaky iareo naho le miantoky ho mpianay Jesoa ao. Mizilike Jerosalema ao ty Jesoa. Ie nihamaray ama re ndaty maro avy hamonje fete te ho avy a Jerosalema ao ty Jesoa, le nangalaky raha avy nanivogna amy ty hoe zao iareo, naho le sambe niakatsa lafe tanàgna ey ao hanalaka azy. Le sambe nagnoraka nagnandriagna azy. Andria, masigny ze avy amy ty tahina i Andria Tompo, ty mpanjaka Israely. Zoe Jesoa amizao ty anambiriky, naho le nitongoa'e hagnatoty soratse masigny manao ty hoeky. Ko matahotse rehe ajajampela i Siona, fa hirike inty ty mpanjaka ao mitongoa anambiriky lahatagna. Tsy nisy raha rendre mpiana'e rey he ty fitsakorea izao aby, fa vaho te ie fa nome ampiasiagne ty Jesoa ro nitiahy iareo te toe fa nivoasoratse miomba azy ty hoe zao, naho toe le natao azy. I ndaty maro niatreke ty nameloma i Lazara naho ty nampiakara aze laha tan-kibory ao io nio nitalily ho vavaolombelo'eo eo. Atoe zay ka aza nanalaka i ndaty maro rey azy eo, fa nire iareo rey ty nanao ze famantaragne zay. Le nifanalily amizao ty farisiana nanao ty hoeke. Treareo hananey fa tsy tagny. Mihofike magnoriky azy iaby ty ndaty toy. Mitalily ty Jesoa te ho vilasy. Nisy Grike rezay are ty eo, niavy hagnandriagnan'Andrianagnahary amy fetey. Namonje Filipo nte Betsaida i Galilia iareo. Te hahatrea Jesoa zahay aba. Hoe iareo. Natalily Filipo i Andire ty hoe zao, naho le sambe nandeha iareo roe lahy nitalily Jesoa. Le nitsara amizao ty Jesoa nanao ty hoeke. Avy zao ty andro hiboaha ty asy i tirin'olombelo. Tovata anio, taliliako nareo, fa naho tsy maty ty voan-draha tinongy, le milasilasy jorigna avao. Fa naho maty re, zay vaho mamoa tsiefa. Ara, zay lakodiby ty fiaie, ndra mijoy azy. Fa zay tsy mitara ty fiaie, ama ty havelon-kenane toy, ty hitamiry azy ho ama ty havelogny tsy tampetampetsy. Naho misy mitaka ahy, magnoriha ahy, fa ze misy ahy, ty hisy ty mpitaka ahy ka. Anao misy mitaka ahy, homean-draiko asigny. Mivalintoagna zo fiaiko zao. Ino koa ty hataliliko vao? Rombaho raho aba amy zo andro zao. Fie toy ty raha ho ito zao anio aza niaviako amy zo andro zao. Aba, omeo engagna ty tahinao. Le nisy feo amizao ty andagnitsagny nanao ty hoeke. Fa nimeako engagna re, naho lembe omeako engagna indraike ka. Naho fa nire ndaty maro i hoe zao i, le natay iareo ho hotroka. Inao anjely mirehaka ama'e ka hoe ty la. Le nisonjone Jesoa amizao i tsara'e naho le ty hoe ty natao. Tsy ho ahy anio ty niboaha ze feo zay fa ho anareo. Zakaigna henane zao ty tany toy. Ezao, le ho soiregny ty mpandily ny mpagnolagna azy. Fa naho fa voaonjogna ambony tany raho, handrorotsy ze kila ndaty hamonjy ahy. Hoe zay ty nitalilia'e ty holia ty havilasy. Le ty hoe amizao ty natao ndaty maro i azy. Nifohy ahy amy ty bokin-dily anio te lelia ho eto tsy tampitampitsy ze Kristy norizan'Andrianagnahary zay. Akory tolindray irehafa o te haonjogno ty tirin'olombelogneo? Ia ty tirin'olombelogno toy io? Le ty hoe amizao ty natao Jesoa iareo. Kele sisa ty hama areo eo ty zava. Amandena amaiem-be mazava ao nareo, tsy mone ho trate maiegny. Fa ze mandeha ama ty iegny, tsy hahatrea lalan-kombagna. Amy antofa ty zava, amaiem-be mazava ao nareo, hanjaria areo ana ty zava. Naho fa nisaontsy ty hoe zao ty Jesoa, le nagnavelo nietaky iareo. Mikitiky tsy miantoky ty Jody. Ndra te iele ny maro hoe zay ty famantaragna natao Jesoa, le mbe tsy nipaoke hiantoka azy avao ty Jody. Ale lefy amiareo i tsara Isaia mpitoky manao ty hoekey, ia hao Andria Tompo ty niantoke ty reha'ay? Vaho ia ty niboaha ty oza ty fitay Andria Tompo? Atsinahy e tsy miantoky rireo, fa toy zao ka ty voasora Isaia. Tsy nampahatreavagny ty maso iareo, nigagnagny ty fo iareo, tsy tamone hahatrea avao ty maso iareo, tsy tamone higadogna avao ty fo iareo, tsy tamone hiova havelogna avao iareo naho le ho jangako, hoe ty Andrianagnahary. Aty nitsara Isaia izao, fa nivazoho amy ty ny fiavin'Andrianagnahary ama ty asy Jesoa naho le ie talilie eo. Nisy avao ty filoha niantoky Jesoa. Ndra le izay, nisy avao ty niantoko, ndra tama ty benjody aza. Fie farisianareo ro tsy niboaha ete miantoka, tsy mone hatao ty fanagnandray fanagnandreny ambelahy mavo avao. Fandrakitra iareo iasia ondaty taty iasiany Andrianagnahary. Le nambara Jesoa amizao ty tihoeke. Ze miantoko ahy, tsy zaho ty antofa e, fa ty nagniraka ahy. Ze mahatrea ahy, mahatrea ty nagniraka ahy. Zaho zavao. Niavy ambone tany toy raho, soa te ndra ia ia miantoko ahy, tsy hitoboke agnegna. Anaho misy mahare zo tsarako zao, fie tsy miambigna azy le tsy izaho ty hanasa azy, fa tsy ho aho niavy hanasa ndaty fa hagnaha. Ze magnantolo ahy tsy mandray ty rehako, mbe ao ty hanasa azy. O rehaka taliliko anareo zao ty mbe ho lily amy ty andro fara. Fa tsy minday ty rehako am-batako aho, fa le ie Rae nagniraka ahy ro namepetse ze raha ho rehafeko naho ze raha hataliliko. Afantako te havelogny tsy tampetampetsy ty lily. Ara ze raha tsaraiko, tsaraiko manahaky ty nandilia ty Rae azy amako. Toko fahafolo telo amby. Fikama fara. Taolo ty fete Pasiky, ony Jesoa te avy ty andro hienga'e ty tane toy, hiheregna amy ty Rae agny. Naho le natafete hatrampara ty toe nihakokoa'e ty mpiana an-tane toy. Aiere tagnaty te mikama hariva iereo ama ezao, i Jodasy Iskariota anay Simona moa toe fa nomey Andriambolisy hevetsy hanolotsa aze ty fahavalo. I Jesoa ka toe nahay te nimey ty Rae azy aby ze kila raha, naho te boaka amin'Andrianagnahare re, naho le himpoly amin'Andrianagnahare. Le nitsangany re, ezao, nampiboly sarombey amizao naho le nandray lamba nidiantsiky. Nagnilindrano an-kovete re, le nafoto ty sasa ty tombo mpiana'e rey, le nifora amy lamba nisiky ey amizay. Ie niavy amy Simona Petera eo ty Jesoa ma natao'e tihoe: Ty ahy Andriatompo hanasao ty tomboko? Tsy fantao. Hoe ty Jesoa. Ty foto ty anoako itoy henane zao, fa mbe ho rendreo naho afaragna. Nanoigny amizao ty Petera nanao tihoeke: Sondia Andriatompo, tsy ihe ty hanasa ty tomboko. Anaho tsy ho sasako arere? Hoe ty Jesoa. Tsy ho enegnako anjara? Anaho izay are Andriatompo. Hoe ty Petera. Tsy ty tomboko avao ro sasagny, fa ndra ty tagnako naho ty lohako iaby ka. Ze fa niandro? Hoe ty Jesoa. Tsy mila sasagny naho tsy ty tombo avao, fa toe fa malio iaby ty vata. Ainareo fa malio, fe tsy nareo aby anio. Toe fa niony ilahy hanolotsa aze ty fahavaloy, naho iero namitsoha ete. Tsy nareo aby anio malio. Aie nivita sasa ty tombo mpianatse rey, naombe indraiky amizao i sarimbo ey. Le niheregny toera ey re, naho le nitsara nanao tihoe: Fantareo vao ty foto ty nanoako igny? Nareo manao ahy mpagnanatse Andriantompo, naho toe le to aza ty anareo, fa toy izay vata e raho. Akatao izaho mpagnanatse naho Andriantompo ro manasa ty tombo areo, mentsaky nareo ka tsy samby hifanasa tomboka. Fanoroagna anio ty nanoako igny ama areo, soa ty hanoa areo ka manahaky nataoko ama areo i. Tovata anio taliliako nareo, fa tsy mandako mpanjaka ty ndevo e. Tsy mandako ty nagniraka azy ty nirahagny. Afanta areo ty lia izay. Ho haha nareo naho atao areo zao. Tsy nareo iaby anio ataoko zao, fantako ze jinoboko, fie tsy mahay tsy ho lefa i soratse masigny manao ty hoekey, ty ndaty nihinagna ty haniko avao toy ro nivaliky nagnohodoza amako. Ara taliliako laha tamizao nareo, aolo ty hiboahy zao iaby, soa te naho fa lefe re, le hiantoko nareo te ie raho. Tovata anio ho raho, taliliako nareo fa ze magnaogno ze hirahiko magnaogno ahy, ze magnaogno ahy magnaogno ty nagniraka ahy. Nagnombara ty Jesoa te hisy hanolotsa azy amy ty fahavalo. Naho fa nisaontsy ty hoe zao re, le nitangoengoegne ty agnarofo ao, naho le ty hoe ty nilagnona. Tovata anio taliliako nareo fa hanolotsa ahy ama ty fahavalo ty raiky ama areo. Nifagnente mpianatse rey, samby tsy nahafantatsy te ia safane eo. Aty raiky amy mpianatse rey are, i nisohe Jesoa ay, ro nianto ampitahera eo. Naho le nampagnontene Simona Petera azy te iao tsara eo. Le nitoronjo ty lahy toy, nirampisoa ampitahera i Jesoa eo hagnontany azy. Ia izao, Andriantompo? Hoa re. Ze tolorako ty mofo najoko agnaty ro ao toy? Hoe ty Jesoa. Natao agnate roy ao amizao i mofoy, le natolo'e Jodasy Iskariota ana i Simona. Nabotse Jodasy igny naho le niaregna ampiay ao ty Andriabolisy. Anò masiaka ze hatao. Hoe ty Jesoa amy Jodasy. Tsy nisy nahafantatsy ty foto ty nanoa'e hoe izao ani iareo sambe mihinagneo. Ty ila'e nivetsevetse amy ty maha-mpitam-bola i Jodasy. Ke nagniraka azy ty Jesoa hampivily malaky ze raha ilaigna amy fetey. Kera re nampagnome raha ty mahantra. Anaho fa laha nampibotseky mofoy ty Jodasy, le nimonkaka amizao, fa halembey ty amy io. Fetsy atao Jesoa. Anaho fa nimonkaky ty Jodasy, le nametsy amizao ty Jesoa. Nimeagn'engagne henane zay ty tirin'olombelogno, le ie ty agnomeagn' engagne an'Andrianagnahare. Anaho ie ty agnomeagn' engagne an'Andrianagnahare, le Andrianagnahare ambata'e ty hagnomey engagne aze naho le hagnomey engagne aze tsy ela. Ry anaka, kele sisa ty mbe iharoako ama'areo. Hipay ahy anareo, amanao ze nitsaraiko tamo Jodeo zay ka ty tsaraiko ama'areo amizao. Tsy hai'areo mbagne ty hombako. Fie omeako lily vaovao nareo. Mifankatea nareo. Mifankatea nareo manahaky ty nikokoako anareo. Zay ty ahonina ty ndaty toy iaby te mpianako nareo naho mifankatea. Ho ahy iheo Andriatompo. Hoe ty Simona Petera. Tsy haio orihigna amizao. Hoe ty Jesoa. Ty hombako. Fa mbe hagnorikahy rehe naho afaragna. Nagninogne? Hoe ty Petera. Tsy ahiako magnorike ty homba'o henane zao. Foeko ho azo anio ndra ty fiaiko. Le ty hoe ty natoy Jesoa. Foe ho ahy gny ty fiaio, fie tovata anio taliliako rehe, fa mbe tsy hikekeo ty akoho te fa intelo hanao jeby ahy rehe. Toko faha-14. Asoa tsy hitsimboetsy nareo. Magnakimpo amin'Andrianagnahare anareo, ale magnakigna fo amako ka. Malalaky ty gn'anjomban-draiko ao. Naho tsy nitovy ao zay, toe ho nivolagna ama'areo avao, te handeha raho hagnalankagna ty hisy anareo. Anaho fa lefy are raho, naho fa mahavita halankagna aze ka, le hibaliky indraiky halaka anareo, le ze misy ahy amizay, ty hisy anareo ka. Naho ty ama ty hombako ama, toe fanta'areo ty lala. Inao Andriantompo. Hoe ty Tomà. Le ame aia anio ty homba'o? Aia ahafantara ay ty lala eo? Izaho anio. Hoe ty Jesoa. Ty lalagna naho ty to vaho ty aigne. Izaho avao anio ty lalagna mahatoly o ndaty ama ty ray ao. Naho nifanta'areo raho, nifanta'areo ka ty raiko. Amamoto amizao mahafantatsa azy nareo, noho toe fa nahatrea aze ka. Le nihalaly ama ty Filipo nanao ty hoeky. O Andriantompo, atoroanay zo raha izay. Le ampy anay zay. Ty haela ze niharoako ama'areo zay vao Filipo, le mbe tsy fanta'o avao raho. Hoe ty Jesoa. Ze mahatrea ahy anio, mahatrea ty ray ka. Atiaia le anoao izao te atoroanay zo raha izao. Tsy miantoky viheo te izaho ama ty ray ao, le ty ray ka amako ato. Azo tsaratsaraiko ama'areo zao, tsy tsarako ama te ahy ambatako, fa ty ray ampiaiko ato manao ty asa eo. Matokisa ahy nareo. Izaho anio agnarofo ty ray ao, ty ray ka ampiaiko ato. Ndra ie le tsy hiantofa areo ty tsarako, mba miantofa avao nareo naho ty asa ataoko. Tovata anio, taliliako nareo fa ze magnakimpo amako, hanao ze asa ataoko koa, le hanao mandako ahy aza. Ty foto'e, mba matira eo raho. Aze hene raha hangatahy areo amy ty agnarako, ho toigneko iaby. soa te ty anake ty iboaha ty asa ty Rae. Ndra inogn'ino angatahe'areo amy ty agnarako, le ho toigneko. Naho toe tea ahy nareo, ambeno ty liliko. Hangataka amy ty Rae raho hagnome anareo mpagnimba hafa, hanozagna anareo lomognandro. Ie ty fagnahy hinday anareo ama ty to. Tsy hay hababà ondaty raisigne io, fa tsy trea'e naho toe tsy rendre. Inareo ro maharendrek' aze, fa hiharo toetse ama' areo re, le hitoetse am-pe' areo ao ka. Tsy hamorintsegna anareo ho bode raho, fa mbe hibaliky atoy. Kele sisa le lia'e tsy hahatrea ahy ty ondaty an-tane toy. Inareo ro hahatrea ahy te velogno, naho le ho velogno ka nareo. Ama ze andro zay, ho fanta'areo te mitoetse aman-dRaeko ao raho, naho te amako ato ka nareo vaho te ama'areo ao ka raho. Ze miantoke ty liliko naho miambegn'aze ro tea ahy. Aze tea ahy, hikokoan-dRaeko. Hikokoako an'ze tea ahy naho le hiboahako. Le tihoe ty natao i Jodasy tsy Iskariota. Nagnino Andriantompo ie zahay avao ro hiboaha'o, fa tsy ty ndaty toy iaby io? Naho ao ze tea ahy. Hoe ty Jesoa. Miambegna ty tsarako naho le hikokoan-dRaeko. Ary le ho avy ama'ao zahay naho le hitoetse ama'ao. Ze tsy tea ahy are, tsy miambegna ty tsarako. Azo tsara re areo zao anio tsy ahy, fa e ty Ray nagniraka ahy. Nataliliko anareo iaby an'izy zao, hatra ze niharoako ama'areo zay. Le ty Fagnahy Masigny, mpanozagny hiraha ty Ray amy ty agnarako, ty hanoro anareo kila raha naho haniahy ama'areo ze hene raha rinehako tama'areo. Ie zao, engako hanintsy hanaranara anareo. O fanintsy nomeko anareo, tsy manahake ty fomba fagnomen'olombelogno azy anareo. Ako mitsimboetsy are ty fo'areo, le ko matahotsy. Nire areo raho te nagnombara fa handeha, f'imbe hibaliky atoy. Naho nitea ahy nareo, ho niehaky fa iheo mbama ty Rae mbeo raho, fa bey mandako ahy ty Rae. Ataliliko anareo iaby zao, aolo ty hilefea'e, soa ty antofa'areo naho fa lefe re. Tsy ho lava rehaka ama'areo ka raho. Fa takaiky zay ty mpandily magnolagna ty tane toy. Tsy manandily amako any re, fa ie soa te fanta ty tane toy te teako ty Rae, naho le ataoko ze raha nampanoe ahy. Tsangana riha, andao tika. Toko faha-15. Foto-boaloboky vata. Izaho ho fotom-boaloboky vata'eo, le raiko ty mpamboly. Ze raha-boaloboky mitohy amako tsy mamoa kitsifa'e, fa ze mamoa hitsifa'e. Soa te malio naho le lako famoa. Afa malio nareo naho ty tsara nataoko tama'areo. Mitohiza amako nareo, hitohizako ama'areo. Tsy mamoa avao ty raha-boaloboky naho tsy mitohy amy ty foto'e, hanao izay ka nareo naho tsy mitohy amako. Izaho ty fotom-boaloboky, ra'e nareo. Ze mitohy amako naho itohizako hamoa miregorego, fa naho tsy izaho nareo, tsy misy raha vita'areo. Naho misy ndaty tsy mifonoka ahy, hariagna lafy agny hoe raha-boaloboky tsy mamoa, naho le hihamaiky, le havory amizay hatoraka agn'afo hitenoa. Naho mifonoka ahy nareo, vaho hitoera ty tsarako, angataho ze raha tea'areo fa ho azo'areo. Ho asindraiko nareo naho vokatsy, minjary mpianako. Manahake ty nikokoan-draeko ahy, ty nikokoko anareo ka, ara mitoera amo hakokoako nareo. Naho mitagna ty liliko nareo, hitoetse amo hakokoako. Manahake ty nitanako ty lilin-draeko naho hitoerako amy ty hakokoa'e. Nambarako anareo zao, soa te hitoera ty hafaleako nareo naho le hihaha'areo. Zao ty liliko, mifankatea nareo manahake ty ikokoako anareo. Tsy misy tea mandako ty mahafoe ty fia'e hoe ty ragne'e. Ragneko nareo no manao ze andiliako anareo. Tsy ndevoko anareo, fa ty ndevo tsy maharendreky ty raha atao ty mpanjaka. Arahiko nareo fa nataliliko anareo iaby ze raha nireko taman-draeko. Tsy inareo any ty nijobogna ahy, fa izaho ty nijobogna anareo naho nagnory anareo, soa te handena'areo, hamoa'areo lava tsy mety rereke. Naho hagnomean-draeko anareo ze kila raha angataha'areo ama amy ty agnarako. F'izao ty andiliako anareo he, mifankatea nareo. Naho heje ty ndaty ty tane toy nareo, fantaro fa izaho ty niheje taolo'areo. Naho nitama ty ndaty ty tane toy nareo, ho nitea'e fa azy. Fie tsy nitama ty ndaty ty tane toy nareo, fa naviko hiavake ama ty ndaty ty tane toy, naho le heje ty ndaty ty tane toy nareo. Ako haligno'areo i tsara nataoko tama'areo i. Tsy misy ndevo mandako mpanjaka, akatao izaho ro ningitrofa iareo, mentsaky nareo, tsy hikitrofa iareo ka. Naho nitagna ty tsarako iareo, ho nitagna ty anareo ka. Le hatao iareo anareo iaby zao, naho ty amako, fa tsy fantareo ty nagniraka ahy. Naho tsy niavy raho, vaho tsy nitalily, le tsy ho nanamboigny iareo. Fie amizao, tsy manam-pandanagna iareo. Ze malaigna ahy, malaigna andraiko ka. Naho tsy naboako iareo ty asa mbe tsy nisy mpanao, le tsy ho nanamboigna aza iareo. Fie amizao, nahatrea iareo, naho toly ndra rafesy iareo zahay aman-draiko. Fie adono agny hilefea ty tsara voasoratsy amy ty lily iareo ao. Manao ty hoeke, tsy manam-pototse ty fandrafea iareo ahy. Naho fa avy ty mpagnimba hirahiko lahy tamy ty rae agne, fagnahy boaka amy ty rae hinday anareo ama ty to, mbe iro ho vavolombeloko. Ho vavolombeloko ka nareo, fa toe nindry amako laha tamboaloha. Toko faha-folo enegn'amby. Nataliliko iaby ty ho izao, tsy hampitorifiky anareo. Ho roahiareo tsy ho agnanjoman'Andrianagnahare ao anareo io, le ho avy ty andro hihevera ze hamono anareo te inao iareo misorogna amin'Andrianagnahare. A ty hanoa iareo izao ama'areo, sambe tsy misy rendre'e ndra ty rae ndra izaho. A le mitalily anareo raho, soa te no fa avy ze andro zay, ho tiahy areo te raha fa nataliliko an'izay. Tsy nataliliko laha tamboaloha'e ty hoe zao, fa mbe niharo ama'areo raho. Fie amizao, handeha raho ho amy ty nagniraka ahy agne, naho le tsy misy magnontany anareo te ho aia iheo? Anitaliliako ty hoe zao nareo naho le folapo. Findray zay, ambarako anareo ty to. Mahasoa anareo ty handenako. Naho tsy mandeha no aho, tsy ho avy ama'areo atoy ty mpagnimba. Fa naho mandeha raho, hirahiko ama'areo atoy re. Naho fa avy re, le handreketsy ty ondaty ty tane toy iaby, te tsy mahalahakeo, tsy manan-kato, ama ty zakan'Andrianagnahary. Hakeo fa tsy magnakim-po amako iareo. Tsy manan-kato fa hombama ty raeo raho naho lelia'e tsy ho trea'areo. Zakan'Andrianagnahary fa voalily ty mpandily magnolagna ty tane toy. Le maro any ty raha ho rinehako ama'areo, fie mbe tsy leo'areo amizao. Fa naho fa avy ty fagnahy minday ama ty to, ie ty hanoro ty marigne anareo ama ze kila raha. Fa tsy hirehaka ambata izy zay, fa ze ho rei'e ro hatalily, naho le hambara anareo ty raha ho avy. Hampiboaky ty asiko re, Fa handray ze hirikamako naho le hatalili'e anareo. Ze ty Rae anio ahy, aizay itsarako te handray ty hirikamako re hatalily anareo. Mitalily ty ho fibali'e ty Jesoa. Tsy ho ela le lia tsy ho trea'areo raho. Tsy ho ela ka, afara izay, ho trea'areo indraike raho. Nifagnontany amy izao ty le mpianatse rey. Ino ko re? Tsy ho ela le lia tsy ho trea'areo raho. Tsy ho ela ka, afara izay, ho trea'areo indraike raho. Ho aman-draiko agny raho. Ty ino zo tsy ho ela zao? Tsy rentika zo raha tsara'e zao. Hay Jesoa te te hagnontany iareo, naho le nisaontsy re nanao tihoeke. Mifagnontany nareo amy tsarako manao tihoeke, tsy ho ela le lia tsy ho trea'areo raho. Ie tsy ho ela afara izay ka ho trea'areo indraike raho. To vata anio, ataliliko anareo fa hitagny naho handala nareo, fa ty ondaty tany toy ro halio fo. E aza, toe leo folapo nareo, fi hanjary lio fo ty fioreme'areo. Roakembao zao, marary naho hiteraky. Ie re votsotra ma haligno e ty nirare, naho ty hafalea fa misy ndaty ateraky ty an-tane toy. Aheniky zao ka nareo. Folapo nareo te henany, fie ho treako indraiky nareo naho le halio fo. Le tsy hisy hampikepaky ze lio fo areo zay. Amaze andro zay, tsy hisy raha hagnonteneareo ahy ka. To vata anio, taliliako nareo fa ze raha angatahy areo amy ty Ray, le homey anareo iaby amy ty agnarako. Hatramizao, tsy nisy raha nangatahy areo amy ty agnarako. Mangataha nareo, fa le hahazo hihaha areo. Razarazan-drehaka avao ty nitsarako ama areo laha tamizay. Avy henane zao, ty tsy hagnohatsoharako fa hampibejagnako soa ty rehako miomba ty Ray. Amaze andro zay nareo hangataka amy ty agnarako. Naho le ty hoe ty ataoko te tsy zaho ro hihalaly ho anareo aman-draiko. Fa toe le ie Ray ro koko anareo, fa te ahy nareo naho miantoky te boaka amin'Andrianagnahary raho. Boaka amy ty Ray agny raho te niheo an-tane toy. Aia henane zao, hengako ty tane toy, fa hiheregna amy ty Ray agny raho. Amizao, Hoy mpiana'e rey. mazava ty saontsy, fa tsy manao ohatsohatsy. Afanta ay are te haio iaby ze kila raha. Tsy mila hagnonteneany rehe. Ara le miantoky zahay te boaka amin'Andriagnahary re. Miantoky gninareo te henane, Hoy ty Jesoa. ara ho avy ze andro raiky zay. To le fa avy aia, hibaratsiaky nareo, samby lay hiengahy ho ire, fi tsy ho joron-draho fa amako ty Ray. Nataliliko anareo iaby ty hoe zao, soa te mifonoko ahy nareo, hanagnareo filamignam-po. Hijaly anareo ty an-tane toy, fie matokisa fa resiko ty tane toy. Toko faha-17. Talaho naho tata natao Jesoa. Vita amizao ifetse natao Jesoa ay, niandrandra re, le nitalaho nanao tihoeke. Abba, tondroke toy i andro i, asino ty zanao, hagnasinan-janao azo ka. Fa raha toe fa nimeo azy ty hanandily amy ze kilakila ondaty, soa te hagnome havelogne tsy tampetampetse ze nimeo azy. Atsino ty havelogne tsy tampetampetse, fa te iareo mahafantatsy azo, ihe sy hanga ty Andrianagnahary vata, naho ty mahafantatsy Jesoa Kristy ny raha io. Nagnome asigna azo anoaho tantane toy, fa nivitako soa iaby ty asa nampanoeo ahy. Aia henane zao, Aba, omeo asigna agnilao eo raho. I asigny toy ny ahy tagnilao eo taolo ty nisy aze kilakila raha ay. Natoroko ty ndaty ty nime'o ahy an-tane etoy ty tahina'o. Toe azo anirireo, ale nime'o ahy, naho le nambena iareo ty saontsi'o. Amy izao, fanta iareo te boak'ama'o iaby ze hene raha nime'o ahy. Fa o tsara nime'o ahy io, nimeko iareo ka, naho le niraese iareo. Ale mahafantatse vata'e rireo te boak'ama'o raho, naho le miantoke te ihe ty nagniraka ahy. Amy talaho iareo raho. Tsy hoe ze kila ndaty ty talahoako, fa hoe ze nime'o ahy avao, fa azo reo. Toe ze ahy aza azo, ze azo ahy. Le iareo ty agnomeagn'asigna ahy. Tsy ho ama ty tane toy ka raho. Iareo ro ama ty tane toy, fa izaho homb'ama'o mbeo. Aba masigna, tamirio nime'o ahy reo amy ty hery ty tahina'o. Tahinagny nime'o ahy haharaiky iareo manahaka antikagna. Tama ty zaho mbe tamy iareo eo, nitamiriko tamy ty hery ty tahinagny nime'o ahy iareo. Nandraziko, ale tsy nisy mpobolo naho tsy le ty ana ty harerehagna avao hilefea ty soratse masigna. Fie amizao, e izao, homb'ama'o mbeo raho naho le mitsara ty ho izao. Amizaho mbe an-tane toy io, hanagna iareo ty hafaleako naho le hihaha iareo vata. Nimeko iareo anio ty saontsy naho le nirafesy ty ndaty ty tane toy iareo, fa tsy ty tane toy rireo, manahake ty tsy mahay ty tane toy ahy ka. Tsy ty hanintahako iareo tsy ho ama ty tane toy tangatahiko, fa ty hiarova iareo amy ty raty. Tsy e ty tane toy rireo, manahake ty tsy maha e ty tane toy ahy ka. Avy ho azo reo, imasina iareo vata amy ty to, fa ty saontsy ro to. Manahake ty nagniraha'o ahy ho an-tane toy, ty agnirahako iareo ka ho ama ty tane toy iaby. Hoe iareo anio ty itolorako vatagne, imasina iareo vata'e. Tsy hoe iareo retoagna avao ty angatahako, fa hoe ze hagnakimpo amako ka naho ty talily iareo. Mangataka raho aba, mba hiraiky iareo manahaka azo ampiaiko ato. Izaho agnarofo ao, lonike ho amantikagna ao ka iareo, soa te hiantofa ty ndaty tane toy te ihe ty nagniraka ahy. Nimeko iareo i asigny nime'o ahy, haharaiky iareo manahaka ty maharaiky antikagna. Izaho ampiay iareo ao, i ampiaiko ato, zay ty haharaiky vata iareo, naho le hahafantara ty ndaty tane toy te ihe ty nagniraka ahy. Naho le nikokoa'o iareo manahaka ty nikokoa'o ahy. Aba, teako hiharo amako ama ze misy ahy anio o nime'o ahy reo, soa te ehaky iareo mahafohigny ty asiko toy nime'o ahy, fa nikoko ahy rehe taolo ty nisia ze kilakila raha. Aba vagno, ty ondaty ty tane toy ro tsy mahafantatsa azo, fa izaho mahafantatsa azo. Ty mpianako retoagna le miantoky te ihe ty nagniraka ahy. Nampahafohinako iareo ty tahinao, le mbe ampahafohinako iareo soa, hitoera ty fitea nikokoa'o ahy ampia iareo ao, naho izaho ka ho ampia iareo ao. Toko faha-18. Ty nitsepahagna i Jesoa. Naho fa nitsara hoe izao ty Jesoa, le nionjogne miharo i mpiana'e rey, nitsaka iareo isakasaka sedrone. Nisy tonda zay ty tao, naho le nizilika ao iareo. Fanta i Jodasy lahy nifotetsa aze ka ao tonda ao, fa tsy ndraiky fivoria Jesoa naho ty mpiana. Le tinary Jodasy amizao ty miaramila naho ty mpiambegny nomey ty beno mpisorogne naho ty farisiana azy. Le naname mbeo iareo, voa ty jiro fanala naho ty failo, lefognany lefognany. Fa niavy amy Jesoa avao ty raha hizo azy, naho le niakatse re. Ia pa iareo? Hoa re. I Jesoa ante Nazareta. Hoe iareo. Ie raho. Hoa re tamy iareo. Ateo ka are ty Jodasy, ilahy nanolotsa aze. Naho fa nisaontsy ty Jesoa te ie raho, le nitake motsy iareo naho le sambe nitontatonta. Ia vao paia areo? Hoe ty Jesoa indraiky. I Jesoa ante Nazareta. Hoe iareo. To tsaraiko amareo te ie raho, ho raho. Hoe ty Jesoa. Anaho zaho are ty paia areo, votsoro retoagna handeha. Izay ty nilefei tsara manao ty hoeke ie, tsy nisy pobolo zay nomeo ahy. Ananagnantsy ty Simona Petera naho le sinary, finira azy ty lahy raiky mpitaky mpisorombey, naho le nihifike roy ty Sofia Havana. I Malikosy ty agnarao lahy mpitaky eo. Trinevo Jesoa ty Petera. Ajogno amy ty tragno e. Hoare. Iantsy oy. To tsy hinomiko vao ty ko penajaly omety ray ahy. Le tsy nepa miaramila re miharo ty fihaty e naho ty mpiambe ty Jody amizao ty Jesoa, naho le nente iareo natao tagna mivoho. Le nentegne mba mihane eo here, fa iety ny rafoza Kaiafa mpisorombe tamizay taogne zay. O Kaiafa ao no nanoro ty Jody te soa ty ndaty raike naho mate ho lolo ty maro. Niatriky ty mpisorombe ty Jesoa. Nanao oriko mango Jesoa amizao ty Simona Petera naho ze mpianatse raike zay. Anifanta mpisorombe i ty mpianatse raiky toy, naho le niziliky an-kiririsa ao nindry amy Jesoa. Fa i Petera ro talafy ao avao, agnile lalambe igne io. Niakatsy ty mpianatse fanta mpisorombe i toy, le nirehake tamizay ampela mpiamben-dalagna zay, naho le nazily ty Petera. Tsy mpianay ndaty ikavy eo. Hoe i ampela mpiamben-dalagna tamy Petera. Tsy mpiana raho eny. Hoare. Na miagnafo ty hoe zao ty mpitake naho ty mpiambegny fa nanara i androy. Naho le sambe nitobotoboke namindro eo iareo. Le teo ka ty Petera niharo famindro amy iareo. Le nagnotone mpisorombe i ty Jesoa, ty amy ty mpiana naho ty lia ty raha agnanara. Nanoigny amizao ty Jesoa. Niatriky ndaty maro ty nirehafako te etoy. Tama ty anjomban'Andrianagnahary, naho ty anjomba ben'Andrianagnahary ivria ty Jody ao lomognandro ty nagnanarako. Beliako tsy nanao raha ankaloka. Ty aia agnonteneo ahy io? Agnonteneo zay nitsanogno ahy ty raha nagnanarako iareo. Iareo ty mahafantatsy ty raha rinehako amy iareo. Izay hao lahy toka re. Hoe ty mpiambegny raike nandraratehaky Jesoa. Ty atoy o mpisorombe io. Naho vala ty rehako. Hoe ty Jesoa. Henty havala. Fe naho vantagna. Ino ty foto ty ndraratehafao ahy? Le antagna mivoho mizao ty Jesoa, te nampindesy hana mba Kaiafa eo. Teo avao ty Simona Petera namindro. Nagnontone iareo amizao re. Tsy mbe ila ty mpianay ka vao iheo. Hoe iareo. Nandà mafe ty Petera. Tsy ila raho ry aba. Hoare. Nirehaka amizay ty raiky amy ty mpitaky mpisorombe i, ilongo indaty finire Petera ty Sofie ey. Tsy havao re tama tatondao. Hoare. Le mbe nandà avao ty Petera. Nindry amizay nisy akoho lahy nikekeo. Miatriky Pilato ty Jesoa. Ie ny maraindrain-tsikiaka ma nitantalia ireo boka amy Kaiafa ao ty Jesoa ho amy governera romana iagny. Fa ie tsy niziliky an-tragno iareo, tsy mone ho tiva avao tsy eo ty hihinana ty pasiky. Le Pilato ro niakatsy mba miareo mbeo. Ino hitanareo ty ndaty toy io? Hoare. Naho tsy nindaty raty vao reo. Hoe iareo. Ho nente ay atoy. Aingo i? Hoe ty Pilato. Ndeso areo, le anozakan-draza amy zolily areo zao agny. Izahay anio. Hoe Jody areo. Tsy mahazo mampamono ndaty. Ty avia izao, hilefei tsara Jesoa nitalily te hanao akory ty ho havilasy ey. Niziliky an-tragno ao amizao ty Pilato, le nalay antolake ty Jesoa. Mpanjaka ty Jody viheo. Hoare. Reho ambata avy zao. Hoe ty Jesoa. Ke talily ondaty naho enteo. Zaho hao Jody. Hoe ty Pilato. Ao ndaty karazan-draiky amao reo, naho be nompisorogna reo, ty ninday azo atoy. Nanao ino gny heo? Tsy antany atoy ty fanjakako. Hoe ty Jesoa. Naho te toy ty fanjakako, ho nialy ty feheko, tsy ho nahazoa ty Joda. Fie tsy an-tany etoy ty fanjakako. Mpanjaka zany rehe? Hoe ty Pilato. Ie zo tsaraio zao, mpanjaka raho. Hoe ty Jesoa. Ty niterahagnahy naho ty niaviako ambone tany etoy ho vavaolombelo ty marigny. Aze e ty marigny mitsendregny ty feoko. Ino vao ty marigny? Hoe ty Pilato. Le nibiogne re namonje Jode rey hitalily iareo. Naho ty amako anio, Hoa re. Tsy treako ty hitanagny ty ndaty toy. Fie toe lilitseto, te mamototsy gadra raiky raho naho fa Pasiky. Anoareo vao no havotsiko ho anareo ty mpanjaka ty Jody toy? Le sambe nihorentsegny iareo nanao tihoeke. Tsy ie fa i Barabasy. Mone izao hoekohekon-tany ty Barabasy. Toko 29. Le nampindese Pilato amizao ty Jesoa nampandafae. Rinandray maramila rey ty rankatay fatihigny nasabaka azy, le nampiakanjoegny sarimbo mpanjaka menaka. Le nisamboria iareo re nitsikihe. Salama ty mpanjaka ty Jode. Le vinangovango iareo tampify amizay. Niakatsy ndraike ty Pilato. Ingo ie. Hoa re. Indesiko miakatsa ama'areo eto. Hahaia areo azy, te tsy treako ty raha hitana agnazy. Le nakatsy an-tany ao amizay ty Jesoa, voa ty sabaka fatike naho ty sarimbo mena. Ingo indaty. Hoe ty Pilato. Naho fa nahatrea azy ty bey no mpisorogne naho ty mpiambegny, le sambe nikoraka. Peo an-kazonajaly! Peo an-kazonajaly! Ingo ie. Hoe ty Pilato. Nareo hipeka azy an-kazonajaly, fa naho izaho, tsy treako ty sida natao hamonoagna azy ho izay. Toe managne lily aza zahay. Hoe iareo. Anao ze lily ay zay, tsy mahay tsy mate rohy. Fa mieva ho anak'Andrianagnahary re. Naho naharey hoe izao ty Pilato, le nindra ty taho. Le nazily an-tragno indraike ty Jesoa. Ho boakay vigny rehe? Ty sata azy. Fa i le fianjy Jesoa ay avao ro fianjy. Tondray zaho vo? Hoe ty Pilato. Ro tsy toy igny eo. Nofy vao te naho ataoko votsy rehe, le votsy. Naho ataoko maty, le maty. Tsy ho nandily ahy avao rehe. Hoe ka ty Jesoa. Naho tsy nomen'Andrianagnahary azo laha tambony agny zay. Izay anagna ty nanolotsahy amao, hakeo mandako azo. Namototsy amizay le te ho namotsotsa azy ty Pilato. Fe ty Jode ro nikaidraha nitsikoreana nanao ty hoe. Naho mamotsotse io rehe te anito, tsy ho ragny ty mpanjakabe Sezara. Fa ze mieva ho mpanjaka anio, mandrahambagna ty mpanjakabe Sezara. Naho nirey Pilato irehe iereo manao hoe zao i, le nampagnakare ty Jesoa, le nitoboke re ampizakagna eo. Aty agnara o toeragneo, Litostrotos amy ty Grika, Gabata amy ty Hebrio. Fa hamototso avao ty halankagny ty fete Pasiky, fa lera mandeha talinjogno. Ingo mpanjaka areoy. Hoa re tamy ty Joda. Le sambe nikoraka iareo. Vono! Vono! Peo an-kazonajaly! Aleho pehako an-kazonajaly vao koahy ty mpanjaka areo. Hoe ty Pilato. Izahay tsy managna mpanjaka hafa tsy ty mpanjaka be Sezara. Hoe ty bey no mpisorogno. Le natoly amiareo amizao ty Jesoa ho pehegna an-kazonajaly. Naho le sinambo iareo amizao. Fipehagny Jesoa an-kazonajaly. Niakatsy amizao ty Jesoa nifampitarazo mihazonajaly ey, hiheo amy ty tany atao ankarandoha zay ey, Gologota hoe ty Hebrio. Teo ty nipeha iareo azy niharo ama ondaty roe lahy, tatia naho taroa, le Jesoa amizay tampagnivoa iareo eo. Le nampanoratsy amizao ty Pilato hatao amy hazonajaly misy Jesoa ay ey, zao ty raha sinora, i Jesoa ante Nazarete mpanjaka ty Jode. Le maro amy ty Jode ty namaky o soratseo, fa narine tanàgne toeragny nipeha iareo azy. Naho toe natao soratse Hebrio, Latine naho Grika. Nirehaka amy Pilato ty bey no mpisorogne Jode te kosorategny. Mpanjaka ty Jode, fa anote ie ro nieva ho mpanjaka ty Jode. Ze voasoratsy, voasoratsy. Hoe ty Pilato. Fizaragny ty sarimbo Jesoa. Naho fa nivita miaramila rey peke ty Jesoa, le rinao iareo isarimbo'ey, zinara efatsy samby hanagna iareo kiraikiraiky. Ho natay iareo hoe zay ka i akanjo'e mireparepa be i, fe o akanjo reparepa be io ro tsy nivitragna, fa tenogne raiky avao laha tambone tokambane. Naho le ty hoe ty natay iareo. Koriatintika ty akanjo etoy, fa ifanaovantika kitsapaky, ze tahie mbe ho tompo. Zay ty nilefehy soratsy manao ty hoekey, nifanjaray iareo ty lambako, nifanoa'e kitsapaky ty akanjoko. Le izay ty toe natao i maramila rey. I Jesoa naho i rene. Nitsangagna ilay hazo najaly Jesoa eo amizao ty rene naho i rahavaven-drene'ey naho i Maria valy Kilopasy vaho i Maria nte Magdala. Naho fa niony Jesoa te teo ty rene, tagnila eo ka i mpianatsy nisohe'ey, le ty hoe ty natao an-drene. Oro akembao. Ingo izanao. Le ty hoe ka ty natao i mpianatsey. Ingo i reneo. Namototsamy igne ty Maria, le niraisy mpianatsey hiambesatsama ao. Nitsaty Jesoa. I eo amizao, hay Jesoa te vita ty raha nagnirahagna azy. Ahy le fiaty soratse masigny, le ty hoe ty natao. Marandrano raho. Nisy siny feno divay nivalike zay ty teo, naho le nihitrike be mangefoky iareo. Nalo ao hahavonto azy. Natsoa iareo ankatay lava masiogny, le natoho ampalie Jesoa eo. Naho fa nahazo amy divay nivalikey ty Jesoa, le ty hoe ty natao. Vita iaby zay. Le nifantoke ty ambone, le nitsamy zay re. Ho nindraigny ty Jesoa. Andro joma, fagnalankagna ty sabata sabotse ty amy io. Atsy isia ty faty mihantogna ankazona jaly, fa androbe ty sabata toy, le nangataka amy Pilato ty Jode, hampidemohagna ty tso iareo naho hagnafahagna ty fate. Le niavy amizao i maramila rey hampidemoky ty tso lahy nindre nipehegna ama'e rey. Vinotraka azy tety lahy raiky le nidemoky. Natao hoe zay ka i lahy raiky. Ie ho niheo mba amy Jesoa eo iareo ama ndraheo iareo naho fa nivilasy, naho le tsy dinemo iareo ty tso. Ty raiky amy maramila rey ro ndra nanetre lefogne ty taheze Jesoa. Le nitsororoke lahatao ze lio niharo rano zay. Ty niatreke no ty vavaolombelogno, naho le to ty talily. Ahay anirete torehaka naho le mitalily, soa te hiantofa'areo. Niboaka aby ty hoe zao, soa te hilefehy soratse masigny manao ty hoekey, tsy misy ho vaky taola. Misy ka soratse masigny manao ty hoek, samby handrendreke ty tinombo e iareo. Ty nilentiky Jesoa. I eo amizao ty Josefa nte Arimatia, toe mpiana i Jesoa fe tsy nihalanga fa natahotsy ty Jode, nangataka amy Pilato halaky ty fagnova Jesoa. Tsy nagnolake ty Pilato. Le niheregny re nanjotso i volamena. Niavy lahatagny ka ty Nikodema, i ndaty namonjy Jesoa halegney, ninday liten-katay miora miharo ron-tsetra, va'e 30 kilo mahery. Le nalay iareo amizao i volamenay, nisia ireo raha magnitsy vaho finehe iareo. Fa izay ty toe lily ty Jode naho mandevegny. Anisy tonda ty agnile nipehagna aze eo, nisy lonaky lakato vao, mbe lia'e ho nandevegnagny ka. Ale tao ty nisiagne ty fagnova Jesoa fa hagnalankagna ty sabata ty Jode, naho toe teo ka ty nisy lonaky mariny. Toko 24. Hara i lonakey. Aiere ny alahady, andro voaloha amy ty heregnandro amizao, nagnalegnalegnandonaka andonaka agny ty Maria te Magdala. Aheo ete fa niafaky vato firindry lonakey. Nibiogna amizao re, hitalily andry Simona Petera naho mpianatsy nisohe Jesoa iagny. Nisy nangalaka azy tandonaka ao, i mpagnalegney. Hoa re. Fa ie tsy fanta'ay ty nisia azy. Nivoratsaka amizao ty ry Petera naho ty mpianatsy raiky toy, niheo mbandonakeo. Samby nilay iareo roe lahy, fie nilako himba gny mpianatsy raiky ty amy Petera, naho le ie ty niavy ao olo andonakao. Naho fa niavy ao re le niondreky, nandrendreky naho le aheo i sarimbo nafehy azy ey te midogno eo. Fie tsy nigodagny re. Avy amizao ty Petera, le nigodagna agnarofo lonakey ao naho, le zoe te nidogna an-tany eo i sarimbo tora'e nalilitsa azy ey, naho i sarimbo nalomboky ty ambone ey. Ty la eretoagna tsy niharodogna amy toran-tsarimbo ey, fa nihologny irery hafa avao. Zay vaho nigodagny mpianatse niavy taoloy. Nahatrea re naho le niantoka. Fa toe mbe tsy nirendre iareo aza ty soratse mitalily te toe hivagnombelogne ty Jesoa. Le noly amizao ty mpianatse retoagny. Niboaka amy Maria nte Magdala ty Jesoa. Teo amizay ty Maria nte Magdala tagnile lonake eo nitagny. Mbe nidrofidrofitse re te nandrendreky ty agnarofy lonake ao, naho le aheo naho anjely roe miakanjo foty amy nisy volamena io. Tantondoha eo ty raiky, tantipahe eo ty raiky. Ino gny tagnia'o ene? Hoe iareo. Nisy nangalaky. Hoa re. I mpagnalegne fa ie tsy fantako ty nisiagna azy. Naho fa nirehaky hoe izao ire le nitoliky. Aheo naho Jesoa ro mijohagneo, fie le amoea. Ino gny tagnia'o ene? Hoe ty Jesoa. Ia paia'o? Anatao ho mpisaritonday avao re, naho le ty hoe ty natoy azy. Naho ia aba ty nanitaka azy, atoro ahy ty nisia'o azy hangalako azy. O Marie. Hoe ty Jesoa. Nitolika amizao re naho le rehaky Hebrio ty navoratsa. Irabony. Mpagnanatsy ty dika. Hoa re. Ko mifamejagna amako eto avao re. Hoe ty Jesoa. Fa mbe tsy nionjogna amy ty ray agny no aho. Akia re, talilio agny ty roahalahiko, ano ty hoe. Intoy roho mionjogne ho aman-draiko naho toe rae'areo agny ka. Ho amy ty Andrianagnahariko naho toe Andrianagnahare'areo agny ka. Le nirapirapy amizao ty Maria nte Magdala, nitalily mpianatse rey nanao ty hoeky. Nitreako ty Andria Tompo, naho le izao sy izao iaby ty raha sinaontsy. Niboaka amy mpianatse rey ty Jesoa. Hariva alahady amizao, andro voaloha amy heregnandro mbe agnaty ty migobogna an-tragno mpianatse rey fa matahotsy ty Jody. Niavy amizao ty Jesoa naho le nijohagna agnivo iareo eo, mone izao mipapake ty hily tragno. Salama nareo. Hoa re. Naho fa nisaontsy ty hoe izao re, le natoro iareo fita'e naho itaheza'e. Le nifaly amizao mpianatse rey fa nahatre i Andria Tompo indraiky. Salama, manintsinitsiny anareo. Hoa re. Indraiky ka. Manahaky ty nagniraha ty ray ahy ty agnirahako anareo ka. Naho fa nisaontsy ty hoe izao re le ty nio iareo, nitsara amizao re. Raiso ty fagnahy masigny. Ze haha'areo hakeo, ho afaka hakeo. Ze tsy haha'areo, hitsitaky. Ai Tomà re ilahy atao hihambagney, raiky amy iareo folo lahy roe amby, mbe tsy teo tamy ty nifiavy Jesoa. Le nitalily amizao mpianatse rey nanao ty hoeky. Nitrea ahy ty Andriantompo. Le nandietse ty Tomà. Naho tsy treako ampita'e. Hoa re. Ty nombay fatibe i, vaho le ataoko tondroko toy. I avy eo tsapako itaheza'e, le tsy hiantoke raho. Ie niheregny i androy, mbe nivory indraiky an-tragno ao i mpianatse rey, naho le teo amizay ka ty Tomà. Mbe nihily avao i tragno i fe le intoy ty Jesoa nijohagna agnivo iareo eo. Salama nareo, manintsinitsina. Hoa re. Ano etia gny tondroy. Hoe re amy Tomà. Hehaky tagnakoy naho itahezakoy kitsapao. Mba miantofa amizay fa kaloho lakole-draha. Andriantompo Andrianagnahariko. Vaho hoe ty fivero i Tomà. Ie ihy nahatreao vao vaho iantofa'o. Hoe ty Jesoa. Haha zay tsy nahatrea fie miantoka. Ie zao. Mbe maro ty famantaragna natao Jesoa miatriky ty mpiana tsy voasoratsy am-po ty boky toy ato. Fieretoagna avao ty sinoratsy. Soa te hiantofa'areo te Jesoa vata ero Kristy anak'Andrianagnahary, amizay no magnankim-po ama nareo ho velogno amy ty tahina. Toko faha-21. Niboaka agn'olo tiony Tiberiady eo ty Jesoa. Tafara izay ka, niboaka indraiky amy mpiana'e rey ty Jesoa tagn'olo io natao Tiberiade io. Le hoe izao hoeke ty nifiboa. Teo ty Simona Petera naho i Tomà hambagny, i Natanaela nte Kana Galilia agny, naho i ana i Zebedeo rey vaho mpianatse roe lahy hafa ka. Ie zao. Hoe ty Simona Petera amy iareo. Handeha hagnarato raho. Ho ama'o ka zahay. Hoe iareo. Naho le nandeha amizao iareo nijondakambey, Fe le nihandro avao tsy nahazo ndra fiagne raiky. Ie nielizava amizao ama, nitsangana agn'olo iogne eo ty Jesoa. Fie le namoe mpianatse rey agny te ie io. Tsy manan-draha hohanigny ndra kedy vinareo, ry anaky? Hoe ty Jesoa. Eh! Hoe iareo. Alatsaho mban-kavanan-dakagnao are harato'areo i. Ho are. Fa hahazo fiaigna nareo. Le nalatsa iareo mbao i haratoy, naho le tsy nionga iareo fa nimaro loatsy ty fiaigna niazo'e. I Andriantompo anio. Hoe i mpianatsy nisohe Jesoa ay tamy Petera. Le vaho nirey Petera te i Andriantompo, le naombe i akanjo'ey fa toe fanaboly naho le nijogna an-drano ey re. I mpianatsy ila'e rey ro nandeha amy lakagney nitarike harato feno fiagney, fa tsy le lavitsy olon-drano ey ty nisy iareo, va'e 90 mentatse varagna. Naho fa nitoly iareo, le aheo iareo naho vainafo misy fiagna ambone ey naho mofo. Itondrao atoy o fiagne vaho niazo'areo. Hoe ty Jesoa. Niheregna an-dakagne indraike ty Simona Petera hitarike harato feno fiagna jabajaba ay. 153 ty tao. Fie ndray zay tsy nisy rovitsy haratoy. Avia amizay nareo. Hoe ty Jesoa. Hitendre. Nanjagna avao i mpianatse rey tsy nisy nahavany nagnontane te, Ia iheo? Fa toe fanta iareo te i Andriatompo anio. I Jesoa ro niharine, nandray mofo io nome iareo. Natao'e ho izay kay fiagney. Izay ty fagnintelo ty niboahe Jesoa tamy ty mpiana'e naho fa nivagnombelogne re. Ty fitea i Petera i Jesoa. Naho fa nahefa tendre iareo, le nagnontonehe Jesoa amizao ty Simona Petera. O Simona ana i Joany! Hoe re. Kokoahe mandako lahila'e reo v'iheo? Eh, Andriatompo! Hoe ty Petera. Toe oni'o ty fiteako azo. A andrazo are o anak'agnondriko reo. Hoe ty Jesoa. Inao Simona ana i Joany. Hoe ty Jesoa fagnindroe'e. Ikokoa'o vata'e v'o aho? Eh, anio Andriatompo! Hoe re. Toe oni'o ho araho ty fiteako azo. A andrazo are ty agnondriko. Hoe ty Jesoa. Inao Simona ana i Joany. Hoe ty Jesoa fagnintelo. Ty ahy vata'e gny rehe? Le nifolapo amizao ty Petera fa nagnontonea'e fagnintelo e te ie tea aze vata'e reke. Naho le ty hoe avao ty natoy. I Andriatompo ty maharofoana ze kila raha, a oni'o te tea azo raho. Ay maneo arak' are o agnondriko reo. Hoe ty Jesoa. Fa izao rehe. To vata anio, taliliako rehe, nahasikin-tegna naho nandeha amy ze tea'o ho nombagna niheo te miniajalahy, fa i re rehe Andrianavy, hidazotsy iaby o tagna'o, naho le ndaty hafa amizay ty hanikign'azo naho hinday azo ama ty tsy zoto. Ty nitsara'e izao hitalilia'e ty fomba hifateze Petera hiasia an'Andrianagnahare. Ie nivita'e tsara ty hoe izao ama, nitaone'e ty Petera. Andao. Hoe re. Oriho raho. Nitolika amizao ty Petera, aheo e te magnoriky iareo i mpianatsy nisohe Jesoa ay, i lahy niato ampitahera eo tamy fikamay, nagnontane te, Ia Andriatompo hanolotsa azo amy fahavalo zao? Naho fa nahatrea aze ty Petera, le nagnontany Jesoa. A ty lahy ty Andriatompo, akory? Hoe re. Naho zotoko vao. Hoe ty Jesoa. Ty hahaeto aze hatra ty balihako, hahoa'o inogne? Fa ihe ro magnorihy ahy. Nifanalily amy ty hoe izao are i mpianatse rey, fa inao zao tsy ho mate ty lahy toy. Mone izao ty Jesoa tsy nanay izao te le tsy ho mate re fa, naho zotoko vao ty hahaeto aze hatra amy ty balihako hahoa'o inogne? Ie zao, ty mpianatse tsaraegne toy ty vavaolombelo izao aby, naho le nanoratsa aze. Afantantika te to rehake re. Mbe maro ty raha nanoe Jesoa, fie naho izay aby ro sinoratse tsikiraike le, va'e ndra ty tane toy aby ho raho tsy ho niombe ty boke ho nivoasoratsy.